fonja ireto avy no amelona ny tantara satry ny aina ny antsarandrenarisoa ary rianala masoandro niaraka tamin'ny aritoky manda herimanina sandratiana ary ny mpanoratra nandrindra sy nanadodosa no fiandrianjaka nandray feo mandany aina fangana lesy dia averenao amin'ny toerana aloha le vavahady io so misy mahatsikaritra eto anganisany dia etsy amin'le fasana goavana be etsy ny fotoana angana mba bandy mianahana koa reto ekipan'ny patron be reto ka aizy zany tamin'ny ekipako so aloha fa aferandray alina fotsiny ty fa ratsy zany dia anahirana ary tena mety idiran'andro mihitsy elary ziva ary aleo amin'izay lo miandry andry zala etiko mino fa efa matory zay le vendran-da iny efa miray maraina koa zao ka tsara fidirana tato amin'ny simitery zay ka aiza ihany ary le vendrany reny olona efa adarana ka tsy nahazaka vaty ray reny kosakay ary alefa so sakafo moramora am'izay le rangolahy aiza moa le efa nalahidy izy amireto lesy le izy ntika zay fangana le izy dia avy ampidiro ato aingana so taitreo ihany le mpiambina mantsy zay ary aleo miditra dia averina katona aloha ny varavarana oay ary malalaka be ka iato sady to misy lalatsara goavana manasasaka ny fandrina paty ny akavanana sy ny akavy tena mbola maimbo be ny ato zany nefa tsy maintsy le vaty vo nasitrika telo volana lasy zay zany no anolonanyity vaty vaovao ty de le ao indray hoentina nisotro ny aleko maty mihitsy raha ty ka hitany laoviana morizify de milalao faty ty hatramin'izay saingy vola be ty ka tsy maintsy atao avy lesy de apetrao eo aloha hijerena an'le faty ray so tsy izy mantsy no hoentsika mivoaka eto de aiza mireto zany le izy raso hoe manisa telo avaty amin'ny ilany akavanana de mifaefatra le izy ray roa telo ty zany le izy loza marina efa simba be izy zany andrasy fa misy soratra amin'ny lamby fonosany mato mizely mahenika mbola ty le anarana napetrako patron be tany amin'ny hopitalika tiry zalahy de mba mailo isany fa mitratra mazava ety ihany sao mantsy anao fisafony eo le mpiambina ka zay voalosa fanganina tonga de batao de hoeto mivoaka fa za metraka io ray io eto amin'ny toerana eto zay fangana ho a de andraso any ivelany ihany de aza piretina aloha ny jiron'ny fiara fa so misy piraha mandalo ary aleo bataina am'izay ndre tsala kely andray mitovavy tsara tarety ianao ry mato mizely rento kanefa de ato anatin'ny ray mimpimasy de tapitra ny aina jereo any ty akantonao fa de afera tahaky ninona loatra ary ny niketrehan'le dokotera teo iny de miafara am'izao famonon'olona amin'ny fomba feno abibiny zao jereo ny vatany raha tsy feny ratra sy mangana to ohatry ny reny hoe ninjera tamin'ny antsana lalina mety efa nisy fanolalana sy erisitra mangirifiry koa ary natao tamina ny tena mahagaga de tirazana ampifamadihana atony dokotera teo aiza zany le razana ray teo raha nitoromarika aloha de verina hoe any amin'ny hopitaly ny ho alina no apetraka
asa misy inona loatra ao anatin'iny fahatininy dia averina ho didina. Raha ny fanambarana henoko dia toa hoe maty namono tena tamin'nympozina mahery vaiky maty mizely mahenika rehefa diso fanentenana tamin'ny fiainana satria mahaditra sy mampirafy azy loatra ny vatiny izay tsy iza fa idokotera teo izay niketrika ny fahafatesany ihany. Nefa tsy izay ny marina fa toa von'olona nenina natao zaoko. Aleo apetraka tsara eto ianao maty mizelona dia andeha fa tsy asa saina amin'izay mety nahazo anao. Zay dia mandriam-piadanana ry anjelikely tsy manatsiny. Fony ianao mbola velona dia ny fanandray foana ny masontsika rehefa mifanenany amin'ny hopitalytsika. Misy tsikinao kely izay tsy maty ao an-tsaiko. Mbola io no entinao namonjo ny fiainana mandrakizay io. Mahay nanafina ny fijaliana misy tery ny ainanao ianao ka. Veloma raha afako dia aza tsy indrindra fa iraky ny ahy. Vita daholo tompoko ny nampanaovinao ahy ka tonga anka ny valika sasarako a. Fa heverina laty fa olona tsy azatokisana mihitsy ve za ty siva sa fa tritran'olona ny fiheverany lahy. Aiza koa mo patron be a, tsy mihevitra anao fa tritran'olona ka mendriky ny azo ny valika tsy amboako fotsiny ako. Na zany aza letsy e, tsy elahy rery nge nirakirako fa tsarovy zay e. Mbola misy folo akoatran'ny lahy ary eo aza ny tena manao afera be noho lahy fa tsy manao zao fomba ny lahy zao mihitsy. Niary efa vita soa ny asa dia haiko ny mamaly soa ny hafa. Miala tsiny patron fa samy manana ny toetrany ny olona. Ho ahy manokana zao dia arakaraky ny fahalalako ny toetran'le olona mpampikarama no andraisako azy. Fa za zany amin'ny lahy manao ahoana ny toetrako ka? Aiky fa anananao ny vola sy ariana saingy raha ny seran'ny fanaovantsika dia tsy mbola ampy tsara ny ametrahako izay tena toetranao ka ohatr'izay mifandehany. Normal be. Hitako ialahy samy teny tahaka an'izany. Tsy fantatry lahy marina hoe iza. Zany hoe efa nisy apahany nahalalaka anao ihany nefa izay fiarahantsika volana vitsivitsy zay tsy tena ampy ahafantarako anaoko. Tsy midika nefa zany hoe ratsy amiko ianao na tsara amiko. Ka zao ary ampangino ny vavahalahy mipetsipetsy io raha tsy te ahita loza amiko lahy. Tena niakatra ny fahatezerany ty marina. Aleo aloha langolangonina fa soa hanondrana eto. Iny ary tompoko. Efonako raha nisy fiteny nahatezitra anao. Tsy hoe raha nisy lity fa tena nisy e. Raha tsy nalako ny fona azy lahy efa nambanako pasipoleta mihitsy e. Dia isanao ve tompoko ny anao fihetsika tsy voahevitra amiko nefa zany ka mahalala ny tsy ambaratelonao e. Ary tao miseho mihanakendry le ty ohatran'ny manao santazy a. Inona mihitsy ny tena tedavy lahy? Tsotra tompoko. Ny tampoka ramako izay efa nampanantenanao ahy. Raha vola lesy ny ileny lahy dia reny a. Reny, rovy dia seseo. Ohatra e. Tena nivadika biby ty marina. Ka inona ihany no anana ny lahy eo fa tsy alaina izay notaky lahy? Ka reo rehetra ireo ve tompoko dia ho ahy daholo e. Fa manany any ahy ve le bantily. Sa mihevitra ho vako mihitsy lahy ty? Tsy a. Raha nandinika tsara ianao dia tsotra ny teniko fa tsy nisy hoe nanany ihany anao ako. Saingy raha izay moa no andraisanao azy dia aza tsy indrindra tompoko. Ako mbola tsy vavan'ny lahy io mba tsy apitra ohatran'ny fahatezerako e. Leo mangina so ahita zavatra eto. Zao ny teniko amin'ny lahy siva. Eny tompoko. Raha tsy mbola nisy ny lako ny lahy dia efa faty miapatra tahaka ny fatin'ny loharany lahy tany am-pasany io lahy. Ary raiso ireo vola ireo dia lasy lahy mandeha. Misaotra tompoko. Dia mamerina amin'ny fialantsiny an-trano profesera. Ody. Fa manino ireo sasan'ireo no navelan'ny lahy eo e. Fokoanana daholo angery eo e. Ka rehefa nanaisan'ireo natoraka ao dia nihoatra avy roa iny ireo ka tsy hakan'izay tsy nifanarahana taminao ako. Bandy atala mihitsy le bandy ty. Jiolahy ely ty lahy. Jiolahy miaraka amiko satria manao ratsy. Tsy a. Diso ianao patron. Tsy jiolahy velively miaraka aminao a.
olona nampanaovinao iraka dia navita ny iraka ko. Andriamanitro, fa bandy avay za re lahy ty so dia misy fahatarana kely aza ny saina. Zay veranao azy ihany patoro fa ny any fifanarahana ihany no tanterahako. Bon, tiako ny toetra ny laka, tsy ron'olona manaiky be fotsiny fa olona ny ady-hevitra, na zany aza misy ahitsy kely ihany. Tahaka ninona zany tompoko? Mandehana aloha mandefa amin'ny fotoana manaraka ny resaky sisa lahy toy izany. Za koa ohatra misy miantso raha teo. Eny ary tompoko, hainao ny larako dia rehefa misy asa tianao ataoko dia antsoy aho. Ndana letsy e, bandy be safa. Salama mademoiselle. Salama ianao, ahoana ny ianao izay? Tsy izany fa mpiandry fasana tsy ambony azy ary ny raha ny olona ikomandy voninkazo faraveloma eto aminao za io. Zany ve? Ka tara kely ianao zaniko. Za mantsy tsy mpivarotra voninkazo fa sendra miandro olona eto fotsiny. Fa eto akaiky ety ihany eny trano ilay mpivarotra e. Inelakelan-trano midina any ambany any. Tsy hitanao anga io soratra io? Oy, tena marina tokoa. Ary tsy tao an-tsaiko indray ny nijery an'iny sofa natorinao. Amin'ny sisa be eritreritra be sy lasa saina be tsony e. Inona zao no mahatonga anao ilazan'izany hoe be eritreritra ka? Ka vao niampita ny arabe teo ianao dia efa tsinjokoko. Saika voadona ny fiara mihitsy aza fa toa olona tsy mitombo-tsaina izany mihitsy ko. Mba lalina indray izany fandinianao izany ka? Fa ahoana? Diso ve za? Ka tsy diso ianao fa mahay mamina ny loatra aza ko. Finna nefa ny mahazo anao e. To tsy hitanao hatramin'izay lalako mbana mantsy. Tsy misy ka. Sady na misy aza ve moa dia andeha ho lazaiko anao ve zany? Mbola zaka zaniko. Mahagaga ianao. Toa olona efa mifampiresaka amiko ely zany nefa vo eo angentsika ny tafaresaka e. Ianao anga zao vao nahita? Za mantsy mahita anao foana isan-kalilako. Mahita isan-kalina aho e? Tsy azoko. Ka za anie tsy lavitra fa eo akaiky ny fiasananao io ihany mipetraka e. Aiza amin'ireo trano-goavana lasa tamboho mamefy ny fasana fembenakireo ary zany ianao no mipetraka raha izany ka? Hitanao eo amin'ilay trano manga mifanandrifin'ny fasana fotsy-goavana indrindra io. Ao amin'ny faritra esanao io koa. Isan-kariva mivoaka eo an-davarangana eo foana maka rivodrivotra. Dia mitazatazana anao matetika. Indraindray ianao mifoka sigara dia indraindray ianao mivezivezy manamorona ny sisipasana. Ay, ianao zany ilay zazavavy tazako matetika avy lavitra eo amin'io trano manga be io. Angamba? Tena lalina izany. Nefa ianao milaza fa miandry olona fotsiny eto. Everiko fa lafim-podiana nge ianao io zao e. Miandro olona tokoa. Nefa totso avy ilay olona indrasako. Efa amin'ny 10 mantsy izao. Lozako marina. Oy, tena lozako marina. Marina tsy taraika eo ilay olona naniraka fa ilozako vetivety aloha angamba ianao ka. Fa mpandevininona koa izany tonga arivo izany e. Tsy mpandevina ka mpamangy fasana fotsiny. Voalohan'ny volana novambra mantsy androany dia tonga nahitra voninkazo ireo fianakavian'ireo. Avy lavitra mantsy zareo dia tsy nahavimbina. Fa angamo tsy rapitso ny tokony hanatitra n'izany voninkazo izany ka. Ie, tokony tokoa. Fetin'ny olo-masina androany fa rapitso ny fetin'ny maty. Saingy toa hoe tsy afaka hono izy ireo dia anionona anao an'izany fametrahana voninkazo izany koa. Ka mandeha hanafaingana ary sao sorena eo izany olona naniraka anao izany e. Dia misaotra ry iza tokoa moa raha tsy mahadiso. Renty. Faly mahafantatra ny renty aho izany koa. Za kosa ny mirinja. Dia toraka izany koa ary mirinja. Dia manantena ny ahitanao indray aho izany raha riva. Mandehana rehefa hitantsika eo e. Mahazo koa ary ve ny mandro rosa ny zavatra nylazain'ilay tovovavy tafaresaka tamiko teo tsy mitombony. Nefa nakay zary ilay trano tazako teto isan'andro.
totrano hafa tsy misy varavarana ny mamaritra lasa tamboho miaro ny toerana iambenako ato. Nefa ny hatramin'izay volana vitsivitsy ny toerako teto izay dia tsy kiaritro nisy trano manga sy varavarakely izay nanatrika teto Antsinana ny fitsoroako teto e. Mba hafahafa koa izany ka. Tsy misy afa-tsy tsy fasana manga be mifefy lavarangana itsy izao mitazako eto. Ny amboniny moa izany ny manga fa ny tapany ambany fotsy ranoray ary tsy misy afa-tsy io ny fasana goavana ato. Amin'izay koa rehefa tazanina dia toa manana endrika trano izany le izy. Raha ny tantarany eo tokoa aloha dia tena nahagaga mihitsy. Nafatra ihany ny rangaha lehibe ny tombiasiko teto fa isan'ny tsy nahatamana azy io ny fasana io. Toa hoe misy tovovavy nitomany izany foana ny avy ao anatiny eo. Zaho moa ny saina fa rehetireti-nantitra izany ka tsy dia taitra loatra tamin'izany aho. Ary hatramin'izay nahatongavako teto dia tsy mbola naheno akory an'izany trangan-javatra fafy izany aho. Androany aho izao voagaga. Ny hevitra mantsy efa mifanandrefy amin'ilay toerana io ilay trano miloko manga lasain'ilay zazavavy tamiko nefa eto izao manantona akaiko kokoa. Tena tsy misy an'izany trano izany akory eto. Fa inona ary no anton'izany? Ny masoko feno tsy zatra sa nisy fiovanjavatra teto? Dia tanatin'ny ora vitsy ve? Ary le tovovavy antsoina hoe Rentiko nanamafy mihitsy fa ao ny tranony. Mba maninona koa izany lohako izany? Tomelina be mivoraka be izany indray. Fa mifiry aloha izao izao e. Ohatray efa amin'ny 7 ora alina. Fa maninona koa ary to asa matahotra tamiko izany. Isan-kalina nefa mandeha manao fisafony eto ary efa amin'ny 12 alina iny to samba misy tahotra akory any anatiko any. Zaho ty tena lasa vafy izany. Miritsy, maninona eo ianao? Avy aiza ny nipoiranao teo? Avy aiza hoana? Teto ihany aho ka efelany teto. Niandry anao iandrandra hijery aho fa toa variana be teo ianao. Ary toa eo an-davaranga-pasana ianao izany e? Fasana? Eno ako. Fasana ahoana? Aza ataonao fasana izany kosa ny tranonay ry Miritsy a. Sao dia efa te hatory ary aloha Miritsy ty e. Tena matoto ty tovovavy mifanatrika amiko ty. Zahay voatsapako. Efa faty fa tsy olombelona. Fasana be io ko lazainy fatrana. Toa mitsaridina fotsiny ianao e. Efa fotoanantsika ny androany e. Motsy vao eo ianao ny resaka tamiko. Avelao andeka. Miritsy dia sanatriako ve tsy raharaha ianao e. Ianao an'izao mba olona faharoa milako fonjy e. Tena zahay vomiko. Ty izany le tovovavy ny lasain'ny lenga lehibe mpianakasana tato hoe mitomany foana isan-kalina. Aleo mandefa lolo ty. Miritsy aza velanao hikatra ato ny fanahiko e. Voafonja tsy afa-miala ato aho. Mila fanampiana ao aho Miritsy. Inona ary izany lasain'izany rererazako. Voafonja ato amin'ity fasambe ty hono ny fanahany. Mikatra hono izy ka mila. Manofy arangaha. Miritsy, tena mitalao an-tanandroa aminao aho. Aza vela irery afahampio aho. Tsia, aza mibanjina akory ianao ry tovovavy a. Matoto ianao. Matoto fa tsy olombelona. Tsy afaka hifanampitsontsika. Ary avelao anjony lalako aho fa aza tasononao ka. Miritsy, tsy mitazona anao aho.
Tahotra ny mahatonga ny tongotra tsy afaka mamindra. Raha mibanjina ahy ianao dia ho afatahotra. Mpanjino anie ahy e? Ataoko ahoana koa mibanjina matoto. Fahitako azy tampoka teo aza efa saika nanapitra ny ako. Eo moa e, sokafo ny masonao dia mpanjino aho. Ho hitanao fa ho afaka mitahotra ao avy eo. Ary tena tsy afa-mamindra tokoa anie izany tongotra izany. Eny e, tena tsy afa-mamindra rehefa minimana kibony masoko. Nefa ataoko ahoana ny banjina matoto. Miritsa, ampio ah, fonjeo ah, afao atao amin'ity fonja manakatra fanahiko ty ah. Ka ino ary nefa no azoko atao anao e? Esory aloha ny tahotra aho e, mpanjino aho dia ho afaka izany. Zay ela ary Miritsa vao foaty. Aza hitaka fa dia fa lobe no tazako ao. Nefa tsy maintsy manao an'izay teny ala izany raha teo afaka madiodio etiko. Zay dia sokafo mora ny masonao. Andriamanitra, Sokafy amin'izay e, aza manana iahy ianao fa tsy hita zavatra fa koatra ny vatako. Tahaka ilay hitanao teny an-dalana fony harivariva teo. ohatra e, fa toa tena le zazavavitako teny amin'ny arabe tokoa ty. Eny e, tsy misy na ny binana na ny fitafiny na ny vatany. Izy toa maizimaizina fotsiny dia tsy dia tazana firy izany. Hitanao izany? Miala daholo koa mitahotra fa toa nino ihany ny saiko hoe olona tokoa tia miresaka amiko ty. Nefa toa tsy mitombona mihitsy izany ka. Izy azy efa ny haiko fa avelo fa tsy olonako. Ka ahoana? Mbola matahotra ve ianao izao? Tsy matahotra intsony aka. Taitra be fotsiny aho ilay nahitanao teo. Fa angaha tsy efa fotoanantsika ny anio e. Fotoana? Toa tsy izay angamba fa manao ny asako ako. Kanefa vahoatra be ianao tsy natazana araka ny natoroko anao e. Izay mihitsy. Hitako ihany ianao na saika tsy nino ary aho hoe tena ianao tokoa io. Ka manatona ary ety akaiko e. Dia aza miayatsony. Ompinamana ny etsika sy ianao manomboka androany. Ataoko ahoana no hinamana aminao izay tsy olombelona. Fa na avelo matoto. Miritsa, rentonao anarako fa tsy matotoana avelo araka ny nentsonao anaty eo. Eny e, ny fantatro dia tsy mitovy aminao ah. Saingy afaka miresaka aminao. Mila mifanampianao ary Miritsa. Asa raha afaka nanampy anahy ianao. Andray, lasa fangorahana ilay tahotra fenorooro teo. Izay rety mijery azy. Inona re no ataoko e? Iray betsabetsa aminy ve aho? Ilona ao anatin'ny tontolo misy teriny. Ahoana nefa no fiafaraka? Miritsa, mba ampio ahy e. Tena miangavy anao ah. Fa mifanahako fa voafonja ato anatin'ity toerana embenanao ty. Fonja? Nigadra ato izany ny fanahinao sy ny vatanao. Ny vatako? Indrisy, no ny vatako tsy adotsony ny mampigadra ny fanahiko tsy afaka miala ato. Fa nakaiza ny vatanao? Motsy milevina tao amin'ity fasana lasatra ny fonenan'ny fanahinao te? Andray, miangatra ianao. Na sahaza tsy mahalala izay misy ny vatako. Fa angany fa na tsy mahalala ny rehetra ary reny dia inona indray no mbola miafina aminao? Izay anie ny angaviako aminao anampy ahy e. Teto no nahatsiarovako fanahy tampoka fa toerana hikatrako. Izany hoe tsy milevina tao amin'ity fasan'ity izany ny vatanao? Tena tsy haiko ry Miritsa. Tsy voafarotra hatramin'izay hoe filevenan'ny nofoko. Ny antsapako dia hoe efa maty aho. Efa fanahy tsy vatana. Saingy voafonja ato amin'ity toerana embenanao ty. Ka ataoko ahoana ary ny alafaka anao ato e? Miritsa, ny mpiambina ihany sisa no azoko antoka fa hanafaka an'izay embenana.
Ka ino ary no ataoko e? Lasa ho aho. Mirija, Misy manokatra izany fahafaty be izany fa avelako vetivety aloha ianao. Misy olona mitady hiditra ato. Anakaiza rendy teo? Na anjavona matotoa marina. Ohatra lasa natahotra tampoka vetivety teo koa. Aleo aloha jerena izany zavatra izany fa rehefa te hiresaka amiko fa izy tsy fankahita ihany izay. Ka ahoana? Afa-po amin'izay zany lahy fa nomeko mivalika sasara ny lahy sady mbola niotra ny tamin'izay nampanantenako ny lahy. Tena tsy naposika aloha le fikanareo e. Milaika, misy iny tahaka izany mba hiadana amin'ny bandy kely. Nefa azafaly ambony ihany e. Mbola amin'itio mantsy nafieratsika amin'ny rahalahy. Rehefa nandinika mantsy dia toa mila bandy besaina samasa tahaka ny lahy zao a. Ary aza tokisana tsara. Za neringadriny efa niteny anareo hatrany am-piandohana fa niary efa nikena dia tanterahany ary tsy mivadika an'izany ny aty. Ka ahoana? Vonona zany lahy hiditra lalindalina kokoa. Tandremana eo fa mila herintsika bebe kokoa ny sera manaraka. Zay masisy rehetra any alefasy daholo hivadika vola ringandrina. Vonona ny aty. Ary tena masitro koa arak'izay lazainy lazay aloha le izy e. Ka mandroso ary aty ambany aty e. Manaraha. Ohatray, ay ve misy an'ity lakavy ty ato e? Sady to varavaram-by be izy zany. De karazana lalatsara lava be ny miditra ty. Aza tatetra aloha lahy raha ohatra ka maheno olona migodingodina ao ambony ao a. Tokotany gadra mantsy ao ka amin'izao mihitsy ireo vao mivoaka manao lakoro. Ay tokoa moa fonja be no ato ambony ato. Raha jerena ny ivelany dia mbola lavitra ny fonja ny trano nidirantsika teo patron a. Zany hoe efa lavitra ihany zany dia atsika tato raha izany. Azo ny lahy mihitsy saingy niditra anaty vovy lahy ka tandreny sao manimba masona rato a. Inona ary ny tianareo kozina lehibe a? Efa ela lesiny dia davako bandy azo tokisana. Ary nitsapany toetra mipiasako ka elany voafantina hanampy ahy. Ary ho tanakavanako mihitsy e. Mariny zany ngandrina. Tsika koa tsy mivadika amin'izay nahitana soa e. Mahatroika ny lahy zany e. Ino ah? Zany tokoa fa misy migodingodina mamindra ao ambony ao. Tafiditra amin'ny toeran'ny fonja zany ty faritra ty ary sekre be raha azoko tsara. Mety manao afera migadra ato zany ty ngandriny ty raha ny fahalalako azy. Tsy mahagaga aloha fa leriny lehibean'ny fiambenana fonjato e. Ary trano natokana ho an'ny lehibean'ny fonja io toerana io. Manam-porofo zany sainiko zany reo jolahy mpiasany. Gadra vady dolo zany no avoaka ny mangingina amin'ity lalatsara be ty mba hanao afera amin'ny alina. Ka midira amin'izay ary lahato e. Mihitsy Sy an'ity avavorony ity aloha ny tavany lafa sao mioka mandoa eo. Efa mamofona ihany mantsy ilay razana nofongariny latany ampasany io. Ay, mbola mahakasika an'iny ihany zany le afera manaraka. Marina tsy efa tena simba be iny zay ngandrina. Faty ve lesy dia atahorana namombatra ny tany ampasana aza vitany lahy tamin'ny andro alinako. Zay izy efa ty amin'ny toerana azo antoka indray. Ka tsika nga moa matahotra ngandrina. Le fahasalamana fotsiny ny tandrovanako. Aiza ry lahy zany e. Ilahy raha mbola miravira iny faty efa lobe iniko eo dia efa torakovitra sahady. Tena maimbo be marina izany ry ngandrina. Tsy olana lesy zany ah. Tapeny tsara fotsiny ny orona dia mandeha io. Ary nga ianao tsiditra fa za rery no ampidirinao ato ka. Fa inona fotsiny tiana nakaramako an'ny lahy raha hiditra ao ah. Après jiro io dia misy fitaovana kely zay eo ambony latabatra eo. Eo amin'ny sistrano eo e. Dia ataoviny afera. Oka kosa aloha patron a. Inona aloha le atao fa tsy kopy mihitsy ny bandy a. Tsotra lety zany ah. Fitaovana fandidina eo amin'ny pilary eo. Dia borao ny kibon'io razana io. Misy vatso sarobidy ao anatin'ny kibony io ka alaifo.
ataovy matotra kosa ringandrina. hoatr'izay le bany ity so heveriny lafa mivazivazy amin'ny lahary za. Tena tsy azoko ane ringandrina e, fa naninona nefa raha tany am-pasana tany ihany zany no natao e. Aza be kesikilialy etsy ataovy izay asiako ataony lahy. Moa tokony laisan'izay raka raha ny am-pasana mangina any laisany manao ny afera so heveriny lafa tsy vola be mepapana aza amin'ny valeran'izay zavatra lailay ao. Eny fa le fatony solonany tsy azoko ane ringandrina e, fatona tovavy hafa no nasainao naterinay tany de nisolonany ty ray ity, zany hoe afaka andro vitsy zany de hosolonany ray le napetraka tany raha azoko tsara. Zay mihitsy kely sy dia zava milala resaka saingy porofo amiko aloha fa tsy mivadika amiko lahy de zaraiko amin'ny lanitra ambaratelo rehetra. Kinona ary no anaporofoko an'izany ringandrina? Atao fotsiny zay asiako ataony lahy zay va lasa aloha afaka oraroa amin'ny veriny eo. Tandre mianatra manafina zay hitany lahy fa misy kamera miafina ao hitako any amin'ny broko daholo zay ataony lahy eo. Vao ringandrina, mahazo matoky ianao e. De zao misy trano fidiovana io ankilan'lahy io de sasao daholo ireo vato sarobidy avoaka an'lahy ao anatin'io razana io. Ok ary, Afaka misasa sy ny dio lahy zay fa lasa. enjany zany raha ikirakira faty aloha tsy olana amiko e, tonoko no asantsika teny amin'ny morga teny. Efa azo lazaina fa mahazatra, fa ty afera masiso be ty no mahagagako. Aleo ataony asa de hita eo zay toyany. Manahoana ianao? Tsy ianao moa le tovolahy nividy voninkazo tao amiko indray hariva ry? Ie, izy indrindra. Fa misy ilanao anga, mbola be asa mantsy aka, tsy dia afaka mitafahelako. Saika nisy zavatra nanontaniako anao fotsiny ka ianao mantsy toa mifankalala amin'ny sivana tahaka ihany. Siva? Ie, Hay ve anabaviny siva ianao e? Telona ny anarako ary zokoko siva. Mahakasika azy mihitsy ny tedavako anao. Ay, de faly mahafantatra anao aloha zaniko. Ie, za koa torak'izay. Ka inona ary moa zany le ilanao ary? Tsy izanao fa 2 andro izay izy ny sinody. Niaraka tamin'ireo sakaizandro lahy antsoina hoe mika sitraka. Nga? Ie, dia ireo sakaizandro efa ela ihany ny sita. Asa, fa 2 andro talohany sinodiny siva nga. Dia saika anontany aho hoe somba mahalala izay misy azy ianao. Tsy karotra ihany mantsy fa toa mipetrapetraka mitendry gitara sy mifoka eto nareo rehefa harivariva iny. Ihany tokoa. Tsy dia azo lazaina hoe mpinamana izay fa voaingana noho ny fankahalala. Za raha teo koa moa voaingana ny asa tato. Esa nitovolahy mora mifandray tamiko izy telo lahy reny. Nefa dia malahelo aho milaza aminao fa efa andro maromaro koa zay tsy nahita azy nandalondaloko. Zany ve? Dia tena gaga mihitsy izay ka. Fa efa fanao ny fe aloha izao e. Siva aloha tsy mahagaga e. Indraindray azy izy any mahajanga vao miantso anay. Fa maninona marina raha natsoina tamin'ny findainy izy ka. Ka tsy nandeha efa 2 andro anie izay ny telefonina nampiasainy e. Ary ireo namany rolaka. Torak'izany koa ka. Fonimbola teo azy Siva dia efa nikaroka azy roa izay fa tena tsy hita mihitsy. Ho aizy io moa izy mademoiselle fa tsy hiverina eo ihany ve rehefa vita izay ataony ihany. Ohatray, fa tsy ianao ve no antsoiny tovovavy itsy e? Io ambadiky ny fahasanamanga io. Aiza? Io tovovavy manao bleu marine io e. Hitanao io? Toa niantso anao mantsy izy teo dia vao nitodika tany dia niondrika izy. Ndraso aloha e. So dia mba olo-kafa kosa aza nitanao ka. Izy amin'ireo vehivavy tsy lavitra n'ilay fasana tsikaritra ireo zany. Reo mantsy izao ny ololeoko. Asa, toa manadio fasana ry zareo fa esy andevina mantsy io ny rapitsiko. Ohatray, tsy hany mihitsy anie ny tiako lazaina e. Ilay eo amin'ny fahasanamanga hoa. Tena irenty io. Renty io miondrika ny kopaka teo io. Ary ahoana ny hitan'ity tovavy ty any renty? Izay fa sasatra ny miandry ianao ty iziko. Misaotra re dia miala tsiny tamin'ny fanelingelenana. Fa ahoana ary zany? Tena tsy mahazava amiko ka. Raha azoko tsara zany dia mahita ny renty koa ny tovavy. Nefa amin'ny fomba ahoana ka? Renty anie ka fanahy e.
Ary eo olona ireo koa izany mahatazana azy raha izany. aleo mandeha ka toa mbola mitoy ihany ty fahaverezan-tsainy ty tovolahy ty. Izany raha nasiany teny kory ny zavatra nylazaiko. Aleo aloha anontaniako any Rento ny antonyizao ka. Toa tsy mino aho hoe matotoa Rento raha izany. Lozako marina. Lasa le tovavy. Afa-baraka fa tsy nasiako setriny akory ny fangatahan-dalana nataony teo. Miritsy, lasa saina be ianao. Tsy maninona ary Rento. Fantatra ane ianao fa gagy. Ny momba n'ilay zazavavy-ndresaka anao teo iny. Zay mihitsy. Tsy haiko hoe misy olona natokana hitanao ary ve? Laza nahitanao mantsy izy teo ka zay no nahagaga. Iena ry Miritsy. Izay olona anafaka amin'ity fonjy ity dia mahita. Ary anisan'izany izy raha nilaza nahita. Zany hoe tsy irery aho zany hanampy anao fa afaka manampy ahy ny tovavy iny. Mbola tsy haiko aloha e. Le rangahy lehibe talohanao zao no tsy nahita. Na dia niniko aza ny fanatrika aminy. Ny fantatro dia maheno ranomasoko fotsiny izy fa tsy mahatsinjo ny endriko. Zany ve? Saingy tsy mbola mazava amiko anie izay tianao ataoko e. Mbola ny andro mitebiteby lava fotsiny aho. Indraindray anie toa olona daly izany ary Rento. Miritsy, na za koa aza ny tsy mahalala izay ataoko e. Toa miandry zavatra ho avy izany aho. Ny any fantatro dia hanavitra ahy ianao. Fa ny tiako anontaniananao ary Rento dia izao. Ahoana ny nahalalanao fa mahita anao aho tamin'ilay ora nihaonantsika teo amoron-dalana iny? Tsy misy nafantarako hoe mahita ahy ianao na tsy. Fa raha tsaroanao dia ianao no nanontany ahy voalohany izay toerana misy ilay mpivarotra voninkazo. Teo no natsapako fa mahita ahy ianao. Nilaza ho ny andry olona ianao tamin'iny. Iza ilay olona niandrasanao? Asa, mety ho ianao. Tsy haiko ry Miritsy. Iny tovavy iny no tsapako mifanompy fijery amiko izany indraindray. Rehefa miditra manatitra voninkazo ato izy ho an'ireo olona mpandevono. Ary nanomboka nijery izay lalana alehany aho. Hitako hoe tsy lavitry ny toerana ifonjako izy no mipetraka ka sendranao. Fa tsika anie ka efa nifampitazana matetika e. Ary ianao aza ny nahita. Ieny e, tsy laviko anie izany e. Za anie mahita izay hitanao rehetra e. Fa ny olona fotsiny tsy afaka mahita. Ankoatranao moa izany, dia iny tovavy iny koa. Nahitanao matetika tokoa. Izay lazaiko fa tena olombelona ianao satria naka-endrika hatrany io fasana itoeranao io isan-kariva. Hay ny fijeriko ny namboarinao hifanaraka amin'izay eritreritro. Dia rehefa nampahiratiko alalany marina ny masonao dia tafahoany tsika. Dia izao, lasa mpinamana. Mpinamana tokoa. Mpinamana fahafa. Miritsy, ampio aho. Tena mila mifanampianao anie izaho e. Fa iny eo anatrehan'ny tontolon'ny fanahy misy anao moa izay efa havelomana keliko Rento. Zany ka tovolahy kamboty e. Fa iny tsy mahalala an'izay atsimo sy avaratra eto Antananarivo. Ankoatran'izay nametrahana moa izany. Ka tena miavaka ianao. Vitsy ny olona natao ahita ary manana tombony. Nitsapako fotsiny hoe misy zavatra hindrasako anareo izay mahita. Ka aminao ary, inona izany no tokony ho ataoko? Mbola tsy afaka nilaza izay ho ataonao aloha za. Na dia ny ataoko aza mantsy izao tena mbola tsy fantatro. Ka raha izany, maninona raha mila vonjy amin'iny tovavy iny ary ahy? So mba afaka ny ilomanao anatin'ny fitebitebeko mantsy izy ko. Isan'ny angatahako aminao izany raha sitraka ao. Nefa aoka tsy hiteraka zavatra hafa indray ka nanasokajiny olona anao adala. Eny ary, aleo fa rehefa mahita an'izay hitako ve izy tsy hino an'izay maso aho. Tena manao sangy ratsy kosa nareo ringahandrina. Roa andro ny dinareo tao ambany niaraka tamin'ny faty efa lobe tao ny bandy. Amin'izay raha nihinan-tsakafo moa maninona.
Zavatra kely tazonanaina verangano mba nasitriky ry zalahy teo amin'ny varavaranako. Zany le tsy natao hoe fizahatoetra, iveriny lafa ho azy mora foana moa ny toerany io tanakavanako. Ka tsika kosa neringaandrina tsy nifanaraka tamin'izany e. Mo tsy ora roa ihany no nampandrenesanao aho hoe tokony janonako tao, nefa 2 andro be zao miampy alina 2 ihany koa. Mafy alaka, tena ny haiko mihitsy a. Sady hitako fa efa tena zatra mitakosina amin'ny zavatra farany zay marikoriko indrindra lahy. Sedra ngereny nataoko an'lahy reny. Eny e, nareo moa zany tsy mino maty raha tsy avy mandevinako. Efa nilazaiko mialohany zany hoe tsika indray tsy matahoatra faty zany. Na de mitsangana eo azy io faty io tsy tsika mihitsy no natahoatra. Nareo no tsy nino amin'ny bandiko. Zao zany nareo vao minoko. Ny ampy mivady sarobidi nasainareo nalaiko tao anaty kibolile razana iny. Inoko fa tsy misy bangany le nasainareo nomeko an'le olona tao ambadiky le varavarana nanatitra sakafo ahiny ka. Raha nisy banga vely ty tao de hevitry lafa mbola hivoaka ao amin'ny toerana io a. Eny e, efa azoko atsainy zany ary fa nametraka ny fatokisanao tampoka ianao de apetrako ny zavatra rehetra mba inonao a. Tsy mijanona io nefa fa mitonona fera ary ziva. Ary vao maika aza mafimafy kokoanao reny mandroa an'lahy. Andraso aloha ringaandrina teo a. Ziva indray tsy miala eto raha tsy azo ny valika sasarany. Hainao ihany amantsy. Eny letsy a. Aza manay lafa valeran'ireny vato sarobity reny no atokako karaman'lahy ao arin'ny afera manaraka. Oka mihitsy aloha ringaandrina zava. Ekeko fa tsy andany volaka nareo saingy aleo tsy hitambatra ny hafa fa araky n'izay mifanarahanako. Ka miankina amin'ny afera lahy amin'ny herinandro ny ely vola miditra amin'lahy. Sa ahoana? Tsy vonona indray nga lahy? Ahoana re zany? Fa mampanantena nefa ianao fa valera be no menao aho. Fa mbola tsy nalala ihany vely ty lahy. Oka iare. Aza vao miketrika manaraka ary de rahoviana nanomboka. Zao hoe? Tsy avetrany de raikitra fa miandro kely lahy aloha. Zay mihitsy ka. Aleo aloha bandy amonjy zovidiana mihitsy fa efa mikoropaka zay ny ao an-tanàna. Ka zao hoe? Tia mitartasy ty ny toromarika rehetra amin'ny afera manaraka. Ka zao hoe? Tia mitartasy ty ny toromarika amin'ny afera manaraka. Efa azo ny lasa ara-tsaina sahady angamba. Makasika an'ilay razana ray ao am-pasana. Eo vao zitra tsara le tao ambany viraviray lahy iny de aterina mamonjy ao fandrinany. De le ray indray no alaina makao ambany ary mitovy ny kandra. Ka inona amin'izany moa zany no mahasamy hafa an'le afiry. Nefa vao eo ianao no niteny fa mafimafy kokoa. Ka zao hoe? Mila mailo lafa mametraka ihany avan'le razana vao nampidiry lahy ao io. Ohatra ay ve? De miandry kely zany vao manao ny afera. Efa ao anatin'ny valopy lehibe iny daholo ny toromarika rehetra letsy. Ny andro sy ny fotoana ary vao fatratra amin'izay golanao vanilany ny afera. Okay rangahy ngiandrina. Vao ray ny baikinao. Nefa mila vansa kely aho aloha mba ilazako ny any an-tanàna hoe avy ny kandra so mampieritreritra andry zareoko. Ohatra aza manay lafa efa ao anatin'ny valopy izy zany e. Tsy miala amin'ny karamanay io akory fa hafa mihitsy. Zay fa mahazo mandeha amin'izay lahy. Misaotra ngiandrina. Ho ela velona ne ianao. Misy mitaka ny lahy mba hanatevina zay efa matevina ao am-batako ao. Kinga sady mahay miasa ary manana fahasaina aloha le ry a. Ngamba efa tsy ho lahy manana traikefa mihitsy. Nefa ao anarany mbola tsy ahitako dosie mihitsy mahakasika an'le ry. De nefa fetsy le ry ka. Sady manao irak'irery fa tsy mila miaraka amin'ny hafa. Io namany roa zay niaraka tamin'ny tato zao avy hatrany de lasa ny ambondrombe fa tsy nahazaka ny mena miravoravo ka mivadika tamin'ity ary tsy nisanginy mihitsy. Fa na zany aza mila mailo sao saka manafika io ty sivy tika. Fa taiza foana moa ianao ry ziva n'izao vao hita. Zay zao efa taiza ny tany tsy nandehanana iny tady ianao. Efa mila ho faty mihitsy iny ato an-trano. Inona ary ty mampikoropaka amin'ny bafy? Oviana ary tsika mivery zany. Zay angavo zaza mandady ka tsy ahita an'izay toerana hodiana ka. Ry ziva, aza te atao an'izany ty resaka ty. Ny tsy fantatrao ane dia ny fahitana ny fatomika sy ireo namany e. Tena najedaky ny deba zany raha mika sy ny akamany. Tsy misangy tokoa le riray zany. Efa ratsy ny saina vao nahita ny fatomika. Marina ve zany ry bavy a? Tena maiza mionona rangaha fa zay no lahatra.
dia mbola ataonao vazivazy tahaka ny sany ihany ve izy ity ry Ziva? Efa saika maty eneneny. Angamba sangisangy mihitsy aminao ny fiainana ka. Nareo aza jereo tsorototra akory milaza fa maty ramika nefa dia ankizy nareoko. Zay indray ve nandeha hiala bala. Tsorototra hoana ho ianao ka. Tsy hainao akory izay any am-poko any. Ny tena mampivarahontsana ny ry Ziva dia ny fisainana anao hoe mpinamana nareo kanefa le namanao dia hita faty. Ianao tsy hay hoe maty sa velona. De efa io rangaha mibandy fa aoka izay kozy bobaka izay hijanona any a. Averiko ihany fa tsy zaza mibandy ka verivery foana. Eny e, haiko izany. Dia ahoana hono izao nahita ny lazao ka? Inona moa natondra-bofy eo e? Ny fiainao mafy be fotsiny a dia nandeha indray ny moral makarary andoha. Vao maika nampianareo le izy dia mahasosotra. Zana nene, nao ry Ziva. Ekeko zany ry telona. So dia mba misy vaovao hafa aloha akoatran'izany. Aza vao amiko tsara hoe inona hono nafaty Andramika sy ny namany. Tena tsy naposiko ry Ziva. Tsy hoe faly mifahafatesany aho fa raha ny fanadihadiana nataon'ny polisy dia tratra nangalatra izy sy ireo namany. Ary isany tena mampamafy azy zany ka tsy nahalatsahako na dia vongan-dranomasy tokana azy. Aiza, traingo zany ny afera ratsy nataony very bavy a. Ziva, lazao amiko fa tsy misy idiranao izay asa ratsy nataony Andramika sy ny namany. Ary so dia isany nanao fandrobana fasana nahatratrarana azy koa ary ty ianao. Kozy very bavy, fandrobana fasana ve? Dia inona nalainy zalahy tao am-pasana raha izany ka? Valio aloha ny teniko e. Tsika koa ve dia hanao an'izany ry bavy a, ka Andra-madio ny ataontsika fa tsy maloto. Asako, fa atao hoe izy samy izy ihany hono ny famonitra ny famotorana nataon'ny polisy any e. Kozy ve zany? Ie, angamba ny tsy fifanarahana raha azoko tsara, fa raha tsy fahafatesany mika, lohany mihitsy ny voatifitry ny balan'ny jiolahy namany. Mila mailo ilahy ry Ziva fa ratsy ty diabitia. Efa azoko atsaina ihany saingy efa tafiditra ka tsy afaka mivoaka. Aleo manao izay teniny sy baikiny fotsiny aho e. Fa inona indray izao no mahalasa sainanao eo e? Tena manany aminao ary Ziva. Aza manafy namiko moa ianao e. Aleo mibandy ry telona aloha hiala vetivety fa mbola misy zavatra ataoko a. Amin'ny manaraka tohizana izay resaka. Indray ariko. Aleo hitsapa terrain any amin'ny Merija aloha. Nanome toromarika ihany mantsy ny deba hoe nono fa mandady ny trampo. Aza mpiainao fitaitainana isan'andro ary reny dia lazao sy ambarao amiko izay ataoko mba hanafaka anao ao anatin'ny fonjanao. Zoroko aminao fa olombelona nge tsy maintsy misy tahotra ao anatiko ao. Merija, toa lantin-kazo ihany a. Lantin-kazo na tsy mpisarangotra amin'izay voafikitry ny sambany ka miandry izay andadisany. Sara isan'ireo be herin-tsaina sy be herim-po ianao hanafaka angadrako. Ka ahoana moa tsy halalanao an'izay ao anatiko ka? Fa na nge ianao e, matotoa, avelo, lolo, angatra. Ataoko fa tsy misy miafina aminao izay any-tsaiko. Diso ianao ry Merija, na efa tsy isany velona tsony ary dia tsy natao hitovy lanja amin'Andriamanitra ka halala miafina sy ho avy. Raha haiko izany efa ela ny misitaka sy ny ala ny fonjako. Lalina indray izany ry renty. Dia lazao ary izay ataoko fa mila ho vaky angeny lohako e. Merija, avelao andeha aloha ka. Aleo izaho hialeto raha sitraka ao. Otry, fa misy inona ry renty a? Fa hoaiza ianao e? Motsy voanomboka ve ny resantsika? Raha sitraka ao avelao aloha hitsoaka sy hanalavitra anao vetivety. Ampianareo fa miravorana amin'ny vatako efa simba. Avelao fanako e. Manalavira aho fa aza manantona akory nareo. Renty a, fa ino ty mahazo anao e? Nalasa ihany izy marina. Fa misy inona reo arinako nto. Natahotra mafy sady lasa tsy hita tampoka. Ka izy izany ry Merija? Ziva, fa ahoana izao? Va ahoana ly ty fa tsy azoko a. Tonga mamangy anareo ve mibandy dia izany mba handraisanareo azy? Na izay ely izay tsy niaona anazy avela izy dia izao ny fandraisana ny akama. Ka ny fahatongavan'izay tampoka nge ny mahagaga.
Amin'izay ho rehefa maizina be tahaka an'izao. Fa ahoana ka? Mbola misy ataonareo anga? Nefa jereo nareo tomitodika fotsiny eto tsy manao ninninina. Sady nitsofoko ve ny lalo-dalovana teo sa ohatry ny eniko ny resaka tamin'ny olonareo a? Nefa tsy misy afa-tsy nareo ny hitako tetiko. Zany e? Tsy nisy olona teo ka? Za ihany ka zay anie ho ay e. Inona aloha le tianareo lazaina amin'le hoe fa ahoana e? Ka tsy zany ry sefa ny tsy fahitan'ny anabavany se ansenandritra n'izay fotoana izay. Nefa io se tonga avy any avy hatrany dia taty amiko no nifantana. Zay anie mahatalanjona. Ay ve, ny bandy lesy raha mirija tsy zaza kely a. Mahay mikandritsika. Sady nikandratsika tonga dia bobe rehefa misy a. Misy tery amiko koa zao. Tonga dia tsy hita fa nanjavona tamiko reny vao nipotra teny ambavahady jiva. Ary hitako nisy tahotra goavana koa tao anatiny. Lazay mihitsy aza moa fa amp'izay fa mirafiranareo ny vatako efa potika izay ozy izy. Ao tsara ve aloha nareo raha mirija, ha? To lasa amborona beko. Sa melikely analahalina aloha tsika mitsamina. Sigara omena raha misy fa zany toaka izany zao. Tsy tiako hiditra ny vavako tsony ka. Gazany ary. Fa zao ny tena tongavako lesy rekama. Saika haka renseignement kely mibandy dia mba mila fanampiana avany aminareo e. Mahakasika an'inona aloha Ka mombamomba ny fahafatesana lesy ry miritra. Mombamomba ny fahafatesana? Fa mombamomba ny fahafatesana nakoa taitaitra be ty lesy amlamina aloha. Ka tena tsy azoko mihitsy ange zay tiany seho lazainy e. Fahafatesana ahoana? Fa angatsy ety amin'ny tontolon'ny fahafatesana elahy zao ka. Jereo, zay taza amin'ny masony lahy dia fasana. Tanam-bokovoko. Motsy resaka fahafatesana zany no ato. Ka mazava ho azy ange zany ry se. Fasana no ato. Sainga sadiny fa ny velona ny miandry ato. Ankoatr'izay tsy misy azoko tanterina ny resaka fahafatesana. Zany a? Eno a. Azo lantoka ve fa tsy misy azo latanterina mibandika, ha? Enona ary ny tiany ty sivy ty lazaina. Tena tsy azoko mihitsy aloha hatreto ka. Zany efa mino fa elahy zao mahalala tsara ny tena vizotro ny lalao aty ankanja ny fahafatesana tiako. Tonga ary se dia lazao zay tiany se lazaina. Tena tsy misy azoko mihitsy very a. Aza manolakola ny resaka. Ka zao hoe, ny sery zay ao ka mila fantarina tsara aloha so ampiditra andro. Asa mety avy ety amin'ny fasiny ety ny ahalalana vaovao mialoko. Ka raha azo atao dia mety rosoana fa raha misy ahialy izy dia mila manao planina hafa mihitsy. Le izy mantsy sera masiso ka so mampigatra. Fa tonga kosa aloha dia boby. Ka inona moa nidirako amin'izany ry se a? Nareo ve tsy mba maikanankareny? Izandray mbola hita veravera amin'izao fiainana mafy zao. Tsy azoko. Ka nivazony zalaza efa mampirisika hoe andao anakarenako. Nareo ndray ve ny tsy hovonina? Sady le izy anie tena mila ny fanampinareo e. Aleo aloha zava tsara ny resaka ary ziva fa tena maizina amiko zay tiany se lazaina ka. Tsotra lesy zany ry bainina. Ty anakarena ve nareo? Andao raha hiaraka aminay. Ka hiaraka aminareo aiza nefa e? Miserako. Sady tsy dia mandreraka ny le sira ry bainina e. Eto an-tanànareo eto ihany no misera dia mandray boby matevina be nareo. Fa resaka inona nefa le izy e? Trafika nafaty ry zany ry a. Manondrana faty. Inona tsara hoe ry ziva? Zany e. Efa mpanao an'izany asa zany matoa tsy rototra akory ny lazamiko. Ziva ne lesy tiry bebe. Matoa zany naka hevitra taty amin'lahy dia elahy zany ny tena hitokisana. Sady nareo koa ve ho atsy mba maikanankareny e. Aiza rangaka mitanàna maty ane zo indrasanareo zao e. Valala voatangonareo zao. Ohatray, valala mpiandry fasana mantsy e. Ka le zavatra ho ataony se mihitsy anieny tsy manavanana. Nareo nga moa anao inona ka? Manome vaovao mahakasika ny ety fotsiny nareo. Asa,
so dia efa nisy aza zao nanao fanadiadiana mahakasika an'le razana efa nafindranay tatoko. Zahay vao mazava amiko. Ziva sy ny namany zany no antony mahatonga ny rento voafonjato. Lalana ray ahafahako mamantatra ny tena marina zao fa aleo hidirany ty mba hanafaka ny renty. Ka inona aloha ny azo lambara amiko e? Rehefa tena namakafaka lalina zary ngy andriana dia to azo raisina fa tsy mitombona ihany ny ayahanao a. Tsy misy aloha hatreto. Tena tsy manana ihany fianakaviana mahakasika an'le razana nafindra toerana. Saingy tokony averina faingana ao amin'ny toerana le razana vao nylalovina teo iny, ary esorinao amin'izay le zavatra napetraka tao. Aza maika aloha elahy, mbola tsy ampy mantsy fe-potoana anongarana an'iny eo fa mbola misy fotoana endrasana. Ary za dia milava misy fepetra tsy maintsy noraisana ihany koa anie mahakasika ny fikarohana azy ireny. Ny fianakaviany tsy maintsy hitady izay nanjavonany, ary any am-pasana ny ihany no tsy hananan'izy ireo ahy safaina. Zay no antony ametrahana azy ireny ihany. Ary na tsikaritra polisy tokoa za teo nivoaka avy aty aminao a. Fa misy inona ngiandriana? So manafina zavatra amiko ianao ka anilika ny rehetra ty amiko raha sanatria misy zavatra mitranga. Miara-milevina letsy rehefa maty a. Aza atao vazivazy ry ngiandriana lehibe fa so andozy ty zavatra ty a. Inona raha mampatahotra lahy? Moa ve tsy voateo elahy no nilaza tamiko fa tsy misy ahina ny resaka any am-pasana? Ary aza manafa rehefa any tsy ahina dia tsy ahita ninonino eo zareo e. Dia itiany venao hoe dia itiany venao fa iolakavy hanafenana ny porofo rehetra io aza tsisy mahalalaka. Ary raha izany nahoana ny tsy avy hatrano dia nataotao ny razana fa alefa any am-pasana raha tsy misy mahalaloka. Azafady fa ahoana ngiandriana? Zanga ny teny hoe insécurité aoka. Tsy miafina manam-pahefana io lakavy io. Tsy azo hitazonana ninona amin'ny ora tsy misy asa mandeha. Ka zay eneny tsy azoko ry ngiandriny. Motsy porofo veny ao. Rehefa zavatra rehetra nanamarika ny fandalovan'ny razana tao mety ampangaina anao a. Kalme lahy e, efa tsy misy razana zany tsona fa efa madio ny afera. Zany ve? Fangany esorina tao le razan'le tovovavy ka. Efa tsara levenina letsy izy a. Efa nafindra ny ekipa eny amin'ny toerana namongarany lahy azy. Ka nahoana ny tsy fantatra akory zany ry ngiandriana? Motsy za ihany no tokony hamerina azy eny amin'ny fasana nanitrihana azy. Fa sanga moa fanaraka tamin'lahy tamin'izany ka. Sady tsaroa fa tsy elahy rery anio ny ekipako e. Zay vitan'ny lahy ihany no nomeko an'ny lahy ataolo lahy. Ka lasa ny zalahy ndray aneny zay tokony ho volako ry ngiandriny. Mbola be lesony sisa fa za manà. Tsy azoko kely dia nga moa tsy tokony nivongarina tao le razana iray vao nasitrika eo io rehefa hamerina ny ray iny. Bon, zay tokoa. Saingy tonga sy lirangy amin'ny polisy e, dia tsy maintsy naverina any amin'ny toerana misy azy le razana tao. Fa le ray kosa tsy mbola azoko tiana raha tsy feno ny fepetra. Hatramin'ny komandy azy endrasana ho tonga vao kitianao iny a. Fa zany eo ihany e. Misy afera ray tsy maintsy andrahako an'lahy eny amin'ny hopitaly ka avy tao faingana. Mahakasika n'inona zany ry ngiandriana? Misy razana ray izay ao amin'ny tranompaty ao. Tiako raha lahilara alina. Oka aloha ry ngiandriana. Mba omeo fanazavana amin'ny bandy alohan'ny anaovana ny afera e. Efa nifanaraka tsika fa tokony ho zoko ny ahalala ny zavatra rehetrako. Eny e, ekeko zany saingy efa napiakariko ny toeran'ny lahy ka rariny raha fantatra n'izay tena fototra ny zavatra tao elahy. Misaotra anao ry ngiandriana ny amin'izay a. Nefa ka zava-tsara aloha zay tokony ho fantatra lahy ihany no azoko lazaina. Ampy izay ry ngiandriana rehefa misy hononany saiko fa iray antoka sy aina aminao sy ny fikambanana. Nefa mila mifanodinitsika fa zay mivalika dia fahafatesana avy hatrany no mahazo azy. Aza manahy ianao ry ngiandriana. Efa nisotromy ity dia tsy maintsy gohana. Zao ary aty ambony olo dia aoka zava-tsara ny sailay fa tsy mamono olona. Ary tsy izany manapitra an'ireny razana vira virain'ilaisan'ireny fa olona efa trahadozana matiny ny aretiny ireny. Fa bon, akoatran'izay mivalika amiko moa zany e, fa ny tanako tsy mahavita mandatsakaina. Zany hoe mividy razana any amin'ny hopitaly zany ianao. Inona indray lesa moa tsy vita amin'ny vola, saingy tsy amin'ireo avany fa amin'ireo mpikarakara faty. Ireo razana tsy misy maka mandritra ny fotoana ela no alaiko,
ary ametrahako ireo rena sarobidy izay aondrako atsokosoko. Fa nga tsy mety raha tsy hafenina fotsonytsotro zao ringandrina. Tsy takatra ny saina tokoa moa izany ny polisy sy ny voalery eto an-tanàna eto. Efa manana fitaovana manokana hijerena sy anarahana an'ireny harena an-kibon'ny tany miafiny ireny ny fanjakana amin'izao. Ay, Indrindra ho anay mpisehatra amin'ny fitandrahana. Ny any mamono ny famantaran'izy ireo sisa dia any anaty faty, izay misy singa tsy mampafantatra ny fisiana anaty vatana anankiray. tena tsy takatro mihitsy ka. Kanefa rehefa miala ao ve tsisy ahalala ihany ka. Ka izay ilay fimpitoana ametrahana azy any am-pasana letsy a. Ny antony iray tsy ametrahana azy ato an-trano indray dia noho ny fikarohana ataon'ny fanjakana ary mety hisy sava amin'izany. Ka raha azoko tsara zany dia misy fetra ny fanaraha-maso anao. Izay indrindra. Fa sao hoe rehefa nanao fanadadiana dia misy bandy mahalala ny latsara eo amin'ny hopitaly eo. Asa mpiara-miasa amin'ny langa. Izy zany ringandrina. Tsy haiko ny anarany aloha e. Mandehana fotsiny fa avy hatrany dia izy no amin'ny alan'ilay razana ireo entiny lamaka aty an-trano. Voaraisy be. Eny ary fa avy hatrany dia hanatanteraka ny asako. Miritsa, andao anao tsy ho ela, fantaro zany. Andao ahy ianao? Taontsika ianao. Ka midiko izany fa ho afaka amin'ity fonjanao ty ianaoko. Faly aho. Faly na dia tsy nisy azoko natao anao aza. Mbola misy tery amiko izao rehetra izao mantsy. Na nisy mangirana ihany aza. Toa sarotra amiko ny hanafaka anao renty. Zava-dehibe any ny resaka ny fanaovako taminao e. Haiko fa nikaroka an'izay rehetra ahafahako ato ianao. Nefa ny mampalahelo ary Miritsa dia hiditra amin'ny fonja faharoa ary izay fonja hidirako izay dia hikatra amin'ny fanahiko mandrakizay raha tsy mahazo ny fanampinao a. Aza vao amiko tsara aloha renty fa tsy azoko a. Ho afaka ianao saingy ho voafonja indray. Motsy efa fahafahana ny fahafatesana. Haiko fa ho takona ny marina e. Tsy hisy ahalala ny fahamarinan'ny ny antony nahafatesako ka izay ny lasa rindrim-bato andrafitra amin'ny fisiko fahavelona. Io nireo avako fa efa maty aho ary ametraka ny amiko toy ny tsy misy tsony. Miritsa, mbola mila anao ihany aho. Nefa tsy ho ela dia tsy afaka iona aminao tsony. Andray, inona no ataoko renty a? Toroa hevitra ilazako an'ireo havanao fa misy ambadika ny fahafatesanao. Miritsa, manantony aty amiko, aza manalavitra ianao. Jerenao, tazanao ve fahanginan'ny alina? Jereo io volana balika miezaka manafina ny atsara-tarihany ao ambadiky ny rahona io. Motsy efa manambary izao fa tsy te hampiseho ny akantony amiko sy anao izy. Fony fahaveloko ry Miritsa, dia tiako eriny manoratra andinin-tsoratra fony tanisany akantony zavaboary. Indrindra moa ny aliny tia vola pararano tahaka izao. Mahavaky ny foko renty izany teninao izany. Tsapako eto fa mbola nankafy ny hatanyrana sy ny fahavelomana ianao no foanana tao anatin'izay ny fahavelomanao. Mbola mananjo iaina ianao nefa sendran'ireo olona tsy vanina. Diso ianao. Fa ahoana ka? Tsy nisy nanafoana ny fahavelomako. Sitrapoko tokoa ny andao ny fahavelomana. Nanantena fa atiny misy fitoniana. Fahafatesana ihany no ampitony ny ratra ato anatiko. Nefa indrisy tsy arak'izay ny sainiko akory raha avako. Atiny misy ny fikotrohany efy sy ny tebiteby. Eloka nery Miritsa ny nataoko e. Namono tena. Andray renty. Fa tena hoana loatra e. Inona ny antony? Tsy azoko lazaina aminao ny antony angamba e. Amin'ny fotoana tsy ahitanao antsony dia ho tsapanao ny marina. Fa nahoana nefa no endrasanao amin'izany e. Inona ny antony tsy hitantaranao fiainanao amiko? Motsy nisy antony manokana nampiona antsika? Indra avako. Misy tokoa. Saingy tsy fantatro hatreto hoe nahoana tsy maintsy
tokotany pasana no ilalaovantsika. Fa naninona isika raha niaraka ny lalao teny ankianjan'ny fitiavana. Angamba adiniko avokoa izay rehetra fahoriako fo ny fahavelona raha nisy teo anilako ianao. Renty Ahoana ry Miritsy? tianao a babony tsy ambaratelonao saingy indrisy misy antsanakoavana tokoa mampisaraka antsika. Tsy avelako hitazana anao eny ampita fotsiny afa tsy maintsy ho any aminao ary anao sy azoko atao mba hamoahana anao amin'izao fonja manity anao zao. Tsy avelako isy hampisaraka antsika tsony Renty a. Miritsy, hainao moa fa vokatry ny fanomezan-toko tahaka izao ihany nanapahako hevitra hamongotra ny fisiko teo amin'ny fahavelomana. Tsy Renty a, ny tsapako dia matotsika tafahoana na dia samy manana ny tontolony aza misy antony ao. Fa hony tokoa aloha. Ahoana? Inona no antony natahoranao ansiva le tovolahy tonga teto amiko indray ariva efa maisiny ry? Zano ako. Sakaizanao anga izy? Tsy a, namana mipetraka tsy ambany atsy izy. Enabaviny no mpamokatra nytony voninkazo mandravaka amin'ny fasany tony ary dia lasa sakaizako siva. Sao ry Miritsy manala viry ianao ny toetra ny siva. Na mandratsy iny ary tsy azonao itokisana mihitsy. Eny efa azoko sary an-tsaina ihany. Saingy raha ny alalan'ny marina makasika anao lalana hitondrana dia tsy mampaninina. Inona no tiana ho fantatra? Ny aminy sy ny asa ataoniko. Efa nilazainy tamiko ihany mantsy fa tsy mazava loatra. Nasainy hanome vaovao mahakasika ny olona tonga mamangy fasana eto a. Anaty ady mangina raha misy fikarohan'olona ataon'olona tsy fantatra, indrindra fa io fasana hitoeran'ny vatanao io. Tena miangavy anao a. Raha mbola tianao ny velona dia aza miditra akory amin'izay fikasana hiaraka hiasa aminy ianao. Virafirain'izy ireny anie nofoko ry Miritsy e. Nandro fehizay tao amin'ny tranopaty aza dia mbola nanaparan'ilay tovolahy namany ny ampimpiany. Andray. Enatra tia pasana aza mbola fongorany ihany. Tsy azoko Renty a. Lasa ho azy afeninao amiko. Inona ny tianao atao e? Misy manokatra ny vavahadinao? Jereo fa misy fiara miditra iny? Eny tokoa. Ary iza ny tonga andevina amin'izao sasak'alina izao? Mila mailo ianao a. Izay fa lasa aloha. Tandrema ihany ianao Miritsy. Izay. Oay, nanjafina tamiko Renty. Mila mailo hony a. Aleo aloha atonina fa sory le tsy vanina indray ty tamin'ity. Fiara volcan mainty. Olona roa anie zany ao anatin'izany. Eny e, izy ivy io raha io. Iny faniditra. Ary avy ny tena monjy ery amin'ilay fasana manga misy any Renty. Aninonao nefa ka? Aleo hoe anatonana. Mila miafy ny alary Miritsy. Eto no ahalalany marina. Efa azoko an-tsaina ihany zao ataon'ny sivy sao saingy tsy takatry ny saiko fotsiny hoe inona le ataony ao. Taiza koa manana ny siva fanalahitina nokafana ny vavahady fidirana io. Zahay vao azoko an-tsaina. Fonesy tonga atao an-tranoko. Ny lalaoviny teny an-tanany ny fanalahitiko mipetraka teo ambony seza ary tamin'iny fotoana iny nanaovany lasitra mitovy amin'ny fanalahity. Ary izay no nanamboarany iray anokafana ny vavahady. Sofa mazava amiko izao. Manomboka dia haiko ny tokony ataoko. Ary ho fantatro izay ao ambadiko izao zavatra izao. Misy ifandraisany amin'ny resaky Renty teto aloha izao fa tsy salasalany. Reny fa nanokatra ny fasana manga. Ary tena nananziva daholo izany fanalahidy izany. Oay,
iny le ray fa nanokatra fiara. Aleoaloha natonana. Soa fa mazava be ny volana ka tazako avokoa izay ataon'izy rola reto. Ary aleo aloha manantona kaikaiky any. Toa ny zavatra navoakany anie tao anaty fiara izany. Vatapaty. Ahoana koa ty mandevina amin'ny sasak'alina ity. Fa nampon'izay indray koa dia antsokosoko. Eny e, tena razany iny navoakany tanaty vatapaty iny. Dia razany izy. Fahaingana letsy ripika dia atolory ihany lohany a. Zay. Tandremy fa mikasoko amin'le vady be eny izy ansorony zany. Zay ny ataoko hoe aleo ny tongony lohany andeha aloha. Ka efa tafiditra letsy io a. Tsy tafavoaka tsony io fa tsindrony andeha. Atseo. Ka ho vaky eo ny kibon'io raha zivy e. Tsy rera tsy efa niendaka ny sorony. Iny la letsy razana vaky any a. Tsindrony andeha. Ao. Atseo fa sepitra tambany ato ka. Eo ary. Say. Sisa. Olo tia. Nitosaka ty amiko daholo anie zany rano zany. Fino narika ataonareo li aza. Ka ozy dareo hoe tsindrony andeko. Aza mba mivazivazy le selaripika fa maty aka. Zay letsy. Midina am'izay la fa tsy zakako rery ty a. Atreo ihany zay mifanarahana tamin'ny bandy a. Ny akoatr'izay mipailina aloha vao manao zay. Vinona koa ty. Tsy zany no mipailina ny volanareo fa ny debe. Angandrina no fanaraka taminareo fa tsy za velively. Ka zay le iziko. Atreo amin'ny varavarapasana le pobo dia miala amin'ny bandy raha ziva. Tsy te hiditra lalina. Aza manao zay mahasorena lesy rapika fa apio a. Tsy vita rery ane ty e. Ka apio le bob e. Eo lesy fa atsoko ny deba aveo a. Hita eo zay anampin'ny karaman'lahy aloha fa apio a fa tena sepitra ka. Raha siva, efa ampy hafa aza manala e. Zay ngy tsy hiditra ao mihitsy nanan-karama hafa ny ampiditra lahy. Dia aveo an'ity varavarapasany ity. Ohatra fino ny ty ataonareo e. Ino ty ataon'ny laripika. Fa maninona ny akaton'ny lahy io varavarapasany io aloha e. Zay letsy fa dia mampamangy any amin'ny razambe any a. Loza marina. Loza marina. Tena nidiny le tovolahy eo anaty fasana ao siva. Ary dia ny velomony ny fiara dia lasa izy. Soa aloha fa tsy hitany ahy. Eny fa nivoaka ny vavahady dia dila. Dia inona no ataoko? Vita ve ny asa rehetra nampanaoviko an'lahy? Arak'izay nasainao nataoko patrobe a. Bon, tsara zany. Odry, finona koa ary ty mampangovotra an'lahy eo ka. Ka manahy ihany alibe hoe sao de toroko ny manaraka eoko. Zany le tsy manao andreny dia misy zavatra hitako eo a. Herinandro maromaro aho zay no nandefa pitsikilo anziva. Avanana amin'ny asany le ry saingy misy zavatra tsy mazava nataony. Tsy hoe le lahy dia ho ampanoviko mission vaovao indray. Ary tsy izy avy ny anabaviny ziva ihany. Zay moa mandanitra mety ray loha aminy. Zany ve lehibe? Ka iny anabaviny iny ane ka olo tile atao hoe mike. Isan'ny mpiasa anao taty any. Ary efa mifaranany ihany koa ny ainy rehefa avy nandray baiko avy aminao. Ka inona ny olana amin'izany anefa e? Ka tsy aiza efa fanady adina nataon'ny havany sy ny anabaviny iny tany ane lehibe e. Tonga dia fongoro letsy a. Inona ny ondrasana amin'izany? Sarotsarotra ihany lehibe a. Fa inona ny antony mahasarotra azy ka? Hitanao ihany fa rehefa maily ny olona mety efa manomana paikady koa izy.
ka elangano mahamailo azy ray zany ka de ahoana lehibe? Tsy zany o iny fa mety efa mailo am'izay ataony koa izy. akoatrany izako ny mety anana fanahina fa ao ambadiky mifantarana ny mission nataoko iny. Atreto aloha tsy misy afa-tsy le anabaviny de le zalapy andro fasana. fa angana lazany laisan'ny afera rehetra izy ka saingy fanahina fotsiny ihany nenay. ka zay ametrahana ahy ahy le sy tonga de avy hatrany de fongorona zay atao raha tsy mitady fahafatesany lisany. Iny ary patro saingy olana be ihany raha sanatria misy fahampangana eo amin'ny toeran'io mistery zay ihany mantsy ny elan'ilay rangaby tao talohan'io tovolahy io mistery ahoana ty fa tsy azoko sarotra azavaina patro to hoe misy matotomy miseho amin'ny toeran'io ary zazavavy zay le izy ka manolo sy mampiseho an' zareo marina. Zay ngano saika anampalasa dala le rangahy lehibe nidimpiasa ny taokana lavana tsy mitombona letsy zany ny maty rehefa maty de manjina fa tsy miteny ara nisy an'izany maninona raha taty ianiko no mipotra zay matotoa any latany de tsy haiko aloha patro fa zay ny zava-misy fa bon tonga de farany any koa ny ain'izany tovolahy zany raha hipetrahan'ny fanahiny sady tsy de hitako zay idiran'ilay hoe afahabangana olonefa iny lisany ve mbola aveleriariany ihany. Tena tsy salo za patro ary raha ny ampandry ny sainao ny tsy anaovana an'izany de aza manafa fa iatsy havanana ihany nenay. Tomponantoko zany lahy mahazava de mandehana aloha karakara le razanareo fa efa tonga mantsy ny antso tsy maintsy alefa androany mety tanakasaota raiky. Iny ary lehibe fa de ho tanteraka ny sitraponao. Ka efa nanao ahoana izy io ro madamo Rondro raha zao fahitako azy zao aloha efa tsy de maninona tsony izy fa raha tara kely de tena maty sy trahatra amin'ny tao izy. Ka somary nanahirana ihany mantsy nanokatra le varavaram-pasana fa avy nidin'le namany sy mivadika taminy le izy de nivelesiny mafosimba ka sahirana tokoa nanokatra azy. Soary ianao zany fa nitazana teny lavitra teny fa raha tsy hitanao de nilevimbelona tao ty namanao ty. Fa tena miangavy anao madama. Zavoaka aloha zao resaka izao fa matahotra ny aiko tena tsy olahy efa vokotra kefa mantsy naniraka sy nampiasa amin'ny mirijaka zay ahina rehetra fa mety atsikaritra ny ataony de faranany avokoa ny any. Zay mihitsy zao no tena saika anontaniako anao mantsiko raha tsy nahita zany ianao de inona no nataonao ka? Saika hoentiko eny amin'le anabaviny ihany izy nefa tsy maintsy nisy risika be vao tonga teny. Kisendrasendra zany nahitako anao vao maraina tonga nanatitra voninkazo tamin'io fasana mangy io. Fa raha tsy mahadiso fasan-drazanareo zany izy io. Ny tena marina de ny zanako vavy no milevinao antsoina hoe mahenika saingy tsy afaka nanatrika ny fandevenana azy fa mbola tany ivelany. Vantany voningadona avy eny amin'ny seranam-piaramanidina nefa de avy hatrany de ny vatana taty. Tahitra be anaran-jazavavy hafa no sainy kotonononao. Ay moa zany ka tsy izy le izy. Fa inona ny antony? Misy ifandraisany amin'izao zavatra miseho zao nga? Madamo Rondro ahoana? Tena tsy ino angamby ianao raha ilazako hoe misy iny nisy tranga fahafa ny ainako tato ary tena mbola mistery be amiko mihitsy le izy hatramin'izao. Mistery? Eno indrindra ho amin'ny fasana ilevena ny zanakao io. Ka inona raha izany no manakana anao tsy hampandreny manam-pahefana? Ka araka ny efa nilazaiko anao teo ange matahotra ny aiko aho tia jiolana-panaoviny lehibe aniraka ity aza moa zao no nanaovany azoko maika zany fa za. Ka azonao tantaraina amiko ary ve zay tena zava-niseho lava raha hatrany amboalohany no nazavako azy aminao nefa so lazainao adala ihany koa raha mintina n'izay niseho ka tsy hazava tsara aminao. Zao aloha ary Mirija moa le anaranao teo? Eny tompoko. Zao ro Mirija, aza manahy ianao fa tsy ambaratelontsika izao ary tsoriko aminao ihany koa fa tonga anao fanadihadiana mahakasika ny nahafatesan-janako no tena tondriako. Polisy iraisam-pirenena mantsy ahy zay ny tena asako ary isan'ny alako teto Madagasikara io asy io.
Pôlisy hoe ianao? Ie, saingy aza matahotra ianao hoe ianao ve mino fa raha olon-tsotra dia hijery an'ireny zavatra niseho ireny tamin'izao fotsiny. Ny fahasako izao no nahitako olona mbola velona tao anatiny. Gagagagaga ihany amantsy tamin'ny fihetsika voalohanyko. Saingy noheveriko toy ny olon-tsotra rehetra ihany ianao. Raha olon-tsotra dia avy hatrany dia na ianao aza tsy afa-maina amin'izao zavatra izao. Saingy mba hitohizan'ny fanadihadiana dia aleo angina aloha ity resaka ity. Tsy misy afa-tsitsika telo ihany izao no mahalala azy tiako. Inona nefa no lazaina amin'ny siva raha taitra io izy ka? Aza manahy ianao fa efa matipaika daholo ny tetiko rehetra e. Eny ary ry Madamo Rondra, dia aty aminao aloha izany izy nipetraka sy afina. Ny tena marina dia aty amiko izy io no fonjaina aloha. Olomeloko izy raha araka izany fitantaranao izany ka tsy avelako ririary ihany, sady mba hitandrovantsika ny ainy. Eny ary tompoko, dia anjaranao izany no miresaka aminy ko. Aza manahy ianao fa izany andamina ny sainy. Efa midy tsy afaka miala ao amin'ny trano ambany ao izy mantsy ary tsy ataoko malala akory. Izany hoe tsy mifanatrika aminy izany ianao? Misy agent efatra miara-miasa amiko any e. Izany hoe pôlisy izy ireo fa manao fanamiana olon-tsotra. Izy ireo miambina sy miandry an'iziva sakaizanao ao. Eny ary Madama, saingy raha azonao atao, oka re mba tsy ho ampijalianareo izy mandra-pahalalanareo ny tena marina e. Tsy tahaka andro ny fanaovana famotorana eto Madagasikara rony ny anay ny fanadihadiana ary mirija. Tetika hafa mihitsy ary tsy mampiasa vonona fa maizana akory. Eny ary, dia inona nefa no ambarako amin'ilay anabaviny raha sendra manontany izy? Aza malala akory izay mety nalehany ianao e. Raha tsy mahay manafina aminy ianao dia aza miresaka lava mahakasika ny ziva nadahany. Voaray Madamo Rondra, dia tena isaorana ianao. Efa misy hirika kosa izao ahalalako an'ity raharaha mistera tiako. Fa misy zavatra tsy mazava amiko ihany anie izay nambaranao e. Ka re izay mba ho asa mirery Madama raha sitraka ao hatreto aloha. Eny ary, mahazo matoky ianao. Nefa izao Eny tompoko. lasa ianao izao ny fitaovana iray ahafahana miainga amin'ny famotorana. Io sakaizanao io mantsy tsy mbola azo hirosoana amin'izay famotorana izay feno. Hitanao ny fisiko tompoko. Ary asa mandra-paharoviana no efaran'izao zavatra izao. Eny aza manahy fa tsy ho ela dia ho hitanao ny marina rehetra. Izay fa angatadalana aloha. Ngeny izany alina izany. Mitony tsy andrenesam-peo no manodidina. Toa fa anginana miaro alahelo lalina izany mameno an'ity vohitry ny fahafatesany ity. Lasa miorooro lava izany. Tsy tafandromandry fa sasatra ny manongila tsofina hatrany. Tsapako nanao ny asako ambanin-javatra tamin'ny rehetra niseho ohatr'izay nahatongavako. Ahoana moa tsy hahenoko fa misy olona tafiditra ato amin'ity toerana iembenako ity nefa araka ny fatahako ny zava-misy dia hatramin'ny sandrangà lehibe ny tombiasiko teto izany aza tsy nahalala ny fanovaovana ny fatotato izy. Tadasika loatra koa moa ty toerana misy fasany ity ka izay no tsy andrenesana an'izay zava-mitrangako. Renty. Nakaiza renty. Toa tsy nipotra tamiko tsony izy tao aorianany nahatratrarana ny siva izay namiravira ny fatiny. Sa efa lasa tokoa izy raha nilaza tamiko fa andao atsy ho ela. Toa te hanao ny fanadihadiana rehetra amin'ny siva izany. Te hahalala ny fifandraisan'ny siva izay nanakaraha-masy anao an'izao zava-tozy izao. Raha ny nambaran'ny reny tamiko mantsy dia hoe fonimbola tany amin'ny hopitaly aza ny fatiny dia efa nivetavetain'ireo mpikarakara razana ao amin'ny hopitaly. Asa tsy nahazaka ny hatsarany anga. Raha ny fahitako an'ny renty kosa aloha dia isan'izay zazavavy kanto sy meva ny endriny. Ary na zaza dia efa namboraka tsy vidiny ny fitiavako azy. Adaly alary miritsy. Mity lolo, mity matoto ary mitady isakaiza amin'ny avelo. Oy,
Ary nandray ary zany feo ianiko zany. Toa zavatra nidoboka tampoka izany. Iza indray no miditra ato? Sa reo tsolahy andeha namarina fa tsy tafavoaka ao am-pasana ao Tsonsiva? Raha zany no mantsy misy dia niany be indrindrako. Zay vao tandindonondoza ny fiainan'ny lary miritsa. Aleo aloha andrehatra jiro fa hitsangana moramora dia hivoaka miaraka amin'ny fitaovana. Ary aleo voaina moramora ny varavarana. Zay. Ohatra, toa tsy misy ninina akory. Ary maizina be koa anie izany. Zany raha hita mitsinjo mihitsy. Ary misokatra ny ry vavahady ery ambany ery izany. Tsy tahaka izao mihitsy ny paoziny io rehefa mikatona ka. Eny mantsy izao no ahitana taratra jiro avy any ivelany. Tena misy olon-dratsy tafiditra indray izany ato. Dia inona no ataoko? Say antso any Madamo Rondro anga aloha. Aleo hiverina ao an-trano aloha haka-finday dia ao izy mampahafantarina an'izay zava-misy ka. Samy alle ty tatazy ny kopay mafiasa tsa. Tsatsany tsy napoziny ty tonga ty torana. Ary aleo lo saritina hiditra ty an-trano amizay. Tena mafy ny lohany. Hoatsay le ty. Misy vaky mihitsy ary mifandrify ny anjiny le ry zany Tena mafy loatsa kosa aloha le tariko anataoko teo e. Aleo lo tsapaina fa sao de maty etiko. Mbola miainy le ry ka. Miala tsiny amin'ny laharom-panjakama fa misy ana-panovina sivy ty fa tsy natolo le ry. Tsy maintsy mibanda mamarana azy. Dia aleo amin'izay ataony toromarika rehetra mba hiampangana an'le ry raha sana tsy misy ny fivadihan-javatra. Aiza moa le katanana teo. Aleo le fafana tsara ty apetsaka eraky ny lalana nale. Dia sorona konkirazon'le ry dia anaovana. Aleo aloha petahana amin'le sase ihany fa so misy afatarana fa sa ihany nanao an'izao Zay. Dia mody mandeha manakaiky ilay fasana manga dia manokatra ny fanalahidy mivalavalam-pasana. Aveo mametsaka reto pirofo vitsivitsy reto ato trano le ry seny amin'ny toerana rehetra nandehanany Vidy izay dia atao matory tsara eo ampanjiny eo le bala. Maraina tonga sainy tsy maintsy ampanjeny manam-pahefana. Ary rehefa atao fanadihadiana dia mamatotra ny tenany anga rainy. Pika kosa lasa maka vidiny atsimbohany sy akingatsainy any amin'ny anjina teo. Ary inona koa zany fofona maimbo be atao amin'le ry zany le ty sa misy maloto miafina ny ambadika. Saka mandeha veselery dia ato ihany mamely. Tena ohatrany fofona hafa mihitsy tohatrany fofona hena lobe zany. Sa mitahiry tova-kena koa le tony dia maimbo be ohatr'izany. Tena mitovaka be mihitsy izany le ty. Aleo hoe jerena. To ato ambadika ty do fotsy ty izany. Way, lantso. Izy eo ambadika ny rido io le ty tohatrany olona matory anie izany sady tohatrany sipa ny fahitako azy sipa lava volo
be manao akanjo manjy tsotsa taky re mivaty re tena ny ankizy le ry ngamby io le ty e iny ndraiky hony tsy napoziko leo lotsikona de avy eo vilesina tapika avy aty ambadika atô misy lalitra mivoaka be deabe ania avao zany e le jiro atoko moto maizimaizina be zaniko tena raha nyfaheloko azy avao mihitsy le fofona maimby be aleo aloha sokafana de hita eo hoe izy io e losa verazanao faty maimby be fatym-behivavy efa loha be io valapatsy io ambony fanjina an'le ty io finona n'anton'izao e sady mbola misy amama mitazona ny sokany fa ino ty e aleo faingana to de mialeto aloha tena zay vo fantatso kobony le ry ny aferanganjina kobony le ry tateraka hoeto ara-tongotro de teny amiko vela zany hoe zany valala-piamafasany la zany de mahafantatra ny afera masisiko rehetra nefa ny polisy sy mpona fanadadiana matianina za tsy mahalala akory zay ny zava-misy nganjina kobony le ry ny masisinareo rehetsa ary teny efa nkirakirainy hatramy boatin-jahako tsareo aza marina raha izy tsonina de majinika zao efa mivadika vola daholo ngamba retirety koa le ty eo lahy de milaza angany fotsiny rapika iveriny lafa moramora nga zany ka zao aninga lehibe le fatina verina tao iny hitako mitsirara be eo ambony fanjinan'le ry eo sady tokorobaka be ny kibony ohatran'ireny miviravirain'ireny mihitsy inona tsara hoe ty ripika le fatiny zazavavina nafiana 7 kilao ive sa le 6 kilao ka tsy haiko lehibe aloha na le 7 kilao iny na le 7 fa mino fa le 7 kilao maherikely farany teo iny ngamba sady zay sy rasitsaka ary raha mika mihitsy ary ny karakarany vondofotra teny ivato le sera le tonga de ozizynareo hoe aleveny fa mamay ny tanàny e aza manao sangy fiteny le fa so ahitany tsy fahita amiko eo la rapika kosy zany e vrai mihitsy teanareo vomasoko roa be reo mihitsy ny nahita an'le raha zany sady mamoaka fofona be raha ohatra an'izay ka lazainao fa mihiratra loatra amin'ny masoko ny oro kosa angamba tsy andanga veriko fa fofona tripo masisy be ary ny lokan'le riko kanjo faty tena horera be nganjina ny koboko tao tena mila mandray fepetra la radio voatrany lozy zany nefa ahoana nefa ny fomba lalan'le mpiandrifasana ny afera rehetra any sa nisy kombakomba tamy raziva nga aotrany lasa saina be ne nareo zanga lehibe ka zao letsy rehefa nandinika de mila miveriny anapasany lahy ary jereo tsara so efa nisy namoaka atao le botolahy iny ka iray tetika amingorany arenako fotsiny ny tena loza ary de so efa nanjavinao ndray le raiky amy 7 kilao mba akôzy kosa anganjina lehibe raha mba hiverina any ny bandy tena leo ilamina kosa fa mitadininy la ty e niary efa iraka atao de mila avitaina raha sy te ho lasa razana taka nyreny hitany la reny la ka tena mba enjana kosa nge lehibe ny koboko tao e sady tena ohatrany fizay-poto le bandina sainareo mifanjiako iny koa sao de mpijoko voajoko any ako ady mamay be koa zao mipista raha mandeha mamiatsaka fitarainana hoe nisy ny daroka tao le ry ka zay nge le ty davitrika ry le vendran-daty e le ry any mampandreny manam-pahefana ary le ry koa ny tsy maintsy ifiterany
Mammianso polisy le rira zaniko rehefa atao ny fanagadiana satria mety hampangazy daholo ny profrera zay natolo lahy raha ohatra ka tena vitany lazy ny ampanaoviko alina zay nasainao nataoko aloha de vitako daholo ry grand fa zay mety fahaizan'le ry any no atahorako a fa fahaizan'le ry ahoana le tia ka so mailony anao laka novany tetika rehetra nataotsika ako izany malala nakaja afaka tany io de efa fetsy am'izay fanjika rehetra atao aminy tena jiolanandra sady daika mihitsy raha elatika fatana fotsiny morongaronga taim-bakona angambany ao anaty kitapotrainy lao aiza kosa anga lehibe a efa mba nanao zay mety tsika fa fifanjy finjavatra ny tsy azo ialanako tsotra fotsiny lesiny teny koa fitaoatsaka sandava fotsy zay zavatra nampanoviko alina ary mila lavrary a raha tsy zany de any ambondrombe lahy no mifampitady miaraka am'ireo akaman'lahy efa nialolalana ny lahy reny kosy vengy anjita hoe ty de inona zany ny tokony ataoko fa zao a lasa ela mijery an'izay zava-miseho ena-pasana aloha ary ao maso tsara amin'ny manodidina de fatary daholo zay fihetsika ataon'le valalam-piany fasanao marina vengy anjina de tena mahatrano zay pitsony farany kely indrindra mihitsy ve aza mifanany ihany le tsy eno tsara aloha zay teneniko alina eto azy ny teninao fa meno mibandy ka zao ary zay olona mifandray amin'ny olo de jereo so de mansy mety misy polisy manao fanadihadiana ao sy ny sisy zay ele an'io bandy io de tokony isy any lahy saingy mahaizay any lahy miafina fa so misy matsikaritra vorainga lehibe a de aza matahotra ianao fa vitaiko ny hirako hoe de tandremin'ny lahy so mitondra vaovao ratsy aty amiko aty indray a ampy zay efa nylazay lolazay ka tsika kosa nety anafina zay misy anga lehibe tsy maintsy tate amina ty aminao daholo na zanatsoratra latsaka aza tsinjony nandeha ary lasa am'izay rangalahy mialany fa aza manao zay matezitra eo a fa mba mioaisa kely aloha ny bandy lehibe a tena maina kikina mihitsy azaoko koka mihitsy ny posy potipotiny tsy lamazo reny hitanao reniko ka tsisy vola lesy rehefa tsy mahavita asa de ahoana zany ny dépense ampiasaina ka za mandeha bus zany le bandy asainao arahako maso de za zany andeha tongotra zay fanarahany lahy amin'ny any le tsy ny fantatry fotsiny de manara-maso azy lahy tsy lasa kosa zany lehibe a mba mila volana de tsakoko voany sy foana soraam-piandrasan'omby fotsiny azy le tiako le sotra mifanany aza mifanany ihany le tsy fa nga iandrombona ny rahako any lahy ka tsy maintsy zany miainga eoko olona mpiampasana nasaina enjasako ve de hoaiza io fa tsy ao ambala ao marina ny bandy raha hitango lalitra fotsiny eo amin'ny sisina arabe eo mandreraka mitsy lesa miresaka amin'ny lahy tika iny de lasa lahy mandeha any fa mahasosotra misosangy anjina zay fa lasa aloha siva nahoana de matahotra ianao e za ihany ane ty e fizary zany nopitsika eo amin'ny sofoko ao zany e misy rivotra mangatsika be mitohako amin'ny tendako siva rento aty ilay zazavavy miviravirainao e na de fa faty aza tsy tadidinao angatsika amin'ny fanoko maso fony fahaveloko okare tompoko tsy mifanena tao amin'ny hopitaly matetika moa tsika fizamarina ianao e tsy mino sy matotoa ay ka olombelona ni ay e olombelona zao miresaka aminao zao ka miboira ro hitany masoko e ary tana manalavitra any ianao e aza mampatahotra ay ao ery sivy e zany miaina ka teanao azy io kare tompoko mbola aiza nefa ny azo anao e voaseho voalohany zao na manofy ary ve za e sa kosa efa maty ny tenako fa fanasy isany mahita an'izao ka tena zay vo tsapako fa efa maty ah maty ahy e fa faty aho ah siva okare tompoko todiany aty ariana aty e ato a e bonjao e bonjao rere olona
Vonjy aho ahy e! Kare tompoko, lehilahy manala vira ahy e! Vonjy aho reny Misy olona! olona velona tsony ato e. Vonjy aho e! Efa razana daholo ny ato, razana mitakosina aminao. Sa tianao hifoha izy ireo amonjy anao? Avelao ahy! Ako izay nataoko taminao fa avelao ahy e! Kare tompoko, ka hoa! Raha nanao ny tsara tamiko ianao zao dia tsy toy izao mihitsy ny fahitanao aho. Tena lelafiko reny Hafa faladianao re mihitsy ny tompoko. tokony tazanao. Ilay endrika fony fahaveloko, ilay nahitanao atany amin'ny biraon'ny professeur Théo. Raha tadidinao dia tovovavy isan'izay nambabo anao ny fijeriko. Na dia tsy niresaka mivantana azy tsika. Loza marina! Matoto e! Angatry le zaza vavy ny vira voraiky ny fatiny ty marina! Avelao ahy e! Avelao aho fa asany eny nataoko re tompoko! Baiko ny tanterahako! Fangaro lasa matahotra sy mihiny fisiny matoto indray ianao Tsy e. aza tsapainao reny mitavako e! Aza manantona akory ianao fa avelao aho ka! Avelao ahy e! Maty aho! Aleo fa entiko tetin'ny zava-misy ianao raha tsy dia matadidy izay ny siorysita. Oka re tompoko! Meo any tananao. Ay! Dia aza miezaka mikipy toy io rehefa sakafo io masinao io e. Oka re tompoko! Efa tia manoloana anao tsiny e. Loza marina! Misy mandady ane mivatako zany e! Ary misy atsika mamoto ny tenako. Misy mandraiky io ny tanako. To zavatra madipidipy be ane zany eniko kasoka amin'ny felatanako zany e! Faty e! Faty re olona! Foany masinao. Aza mikipy mory siva. Aza ininao ahiratra ny masoko e! Mifona e! Mifona re tompoko! Skafy! Maty ahy e! Siva, Maty ahy! skafy! Misy taolana mikika ane ny ody masoko e! Tahaky ny areza maranitra ampihiratra ny masoko ny tanany izay mikasoko amin'ny tabako! Oka re tompoko! Aleo fa hibanjina anao ary ahy e! Zay! Vonjy aho e! Ay, pianonao ty e! Toendriky olona simba sy mihitsa tava be! Jereo raha tsy mipotsaka be amin'ny masony! Faty e! Ohatray marina! Ary to tavaverina ato amin'ny hôpitaly indray ahy e! Niova tampoka ny sary. Izay nijeren'ny masoko rehetra ary tsy nihetsika teto akory dia tonga amin'ny toeran-kafa. Fa tsy pika sy ny namany ve reto mikirakira faty reto e! Pika mpiara miasa amiko dia hisitraka sy mika. Ohatray! Fa maninona ary ny fony fatin'ny savovona ato anaty tranopaty eto. Sady jereo reto izy raha tsy efa samy simba sy potika avoko. Andraso hidirako ato. Tena tsy misy mahita reto. Fa inona ny reto ataony e? Tena ingiandreny ny midina avany ambony iny. Olokey, avy hatrany lesy dia diovy le razany reny teo alohan'ny antriana azy any am-pasana dia ampiarao aminy fararakitra rehetra efa voahomana. Ka tsy vitanay rery any reto-nganjiny e! Efa mba betsaka ihany rehefa aty efa simba be tsy nisy nakatato ka efa nahazo ohatra nitsika azy zahay. Jereo ihany lesy aloha izay mbola azo itehirizana an'ireo rakitra sasany fa sao tonga ao ny komandy e! Efa betsaka ihany mantsy amin'ny feo mely fa isy isava indray ny lakavy ka mila mailo tsika. 2 andro ihany no mifetra farany. Tsy maintsy efa any am-pasana ny andiany voalohany mialohan'ny atongava amin'ny polisy atao tanàna. Dia atao ahoany ty nofony tompoko vavy tsy manatsiny tinga lehibe ah! Fa mitsitsina taim-bakona ve ny sofiny lasa mody tsy maheno tsara e?
sasao dia atero amin'ny an-trano rehefa vita ny fanadiovana. Ka mba mila bandra ihany nginga lehibe na zany azy e. Fa aizandray ary tiana hitan'izany e. Ny asany maika fa tsy mbola lany andro hijery izay hanampy an'lisany io koa no ataoko. Karaha sitraka milaza fa mahitako. Sady bandy efa niasa tselika teto any izy fa mifindriny amin'ny hôpitaly militaire. Dia ataovy lesy izay mety e. Saingy raha azo atao a, aza vela kirakira amin'ny boatin-drakitra izay mpiasa tselika lisany any. Asaivo manidika an'ireo faty efa simba tsy azo kirakirain'ireo ntsony. Eno lehibe a. Fa elaripika, zaho lahy dia mikarakara ny nofo mangatsiaka an-janako. Ary avy hatrany dia aterany an-trano izy fa efa vita ny fanadihadiana natao amin'ny pôlisy. Dia ahoana zany amin'le razan'le gaza sakaizany? Tsy misy azo atao iny e, efa nalain'ny avany teo. Eny aho lehibe fa voray zany mibaikonako. Mazava treto, ary tsaroko fa tonga niresaka tamiko mahakasika an'io azy io pika. Tsy nampoziko hoe zanaky ny lehibe any ty fatin-jazavavy nahatratrarako any pika mbola nampiatra ny filany tamin'ny tao an-tranopaty any. Rehefa vita izay nataony tamin'ity fatin-jazavavy tsy manatsiny dia zany nasaina nanadino ny lotony mbola niparitaka tamin'ny vatany. Teo koa dia nitsiriritra nyty anjely kely efa agina tsy niteny intsony. Saika hatratra mifakam-panahy fa tsy sasy. Andray marina, zao za mizaka ny zavatra nataoko. Vonjeo ahy e! Vonjeo rere olona! Ka ahoana? Mazava aminao zay ny zava-nisy. Anjaranao indray zao fa niany sisa mbola ho avy e. Maty ahy e! Mangatsika be daholo ny vatako! Kevay e! Vonjeo e! Fa aiza ry azany? Toa aty amin'ny trano malalaka be. Efa maty ve sa mbola velona e? Ary olona makaiza daholo reny tazako reny. Manao akanjo manga sy fotsy. Tena ty amin'ny hôpitaly anie izaho zany. Tena ty mihitsy. Dokotera daholo anie zany nitazako mivezivezy zany. Misy olona hoentiny amin'ny fandriana marary iny zao. Toa mamonjy ao amin'ny salle d'urgence. Oay, tovolahy very raha be anie izy zany. Ohatra fa izy ty tovovavy manatona ty. Toa malokendrika be anie raha zany fahitako azy zany. Dokotera nga ianao? Mba ampio anie za fa marary efa manary ana ny olo tiako e. Tsy misy mpitsabo fa avelan'zareo ao ambany ao fotsiny. Azafady mademoiselle fa tsy dokotera zaka. Olona sendra nandalo tato fotsiny a. Eo re tompoko, lelafiko reny faladianao e. Marary mafy efa manary aina le fofombadika miangavy anao a. Vonjeo rena dia felana ninina azy e. Vizany resahany ty zazavavy ty. Toy io tovolahy mijoro eo amin'ny lalantsara io fa tsy zaka e. Reny faniditra azy amin'le birao. Ary toy ny sarian'le tovolahy izy zany e. Iny faniditra ao amin'itsy birao itsy. Profesora teo ao. Tena ngiandrina kay no ato. Aleo enjehiko fa toa mangata masa ty amiko le tovovavy. Sahala ny nalaina keriny zany izy. Jereo raha tsy nosoton'le tovolahy iny fotsiny. Io fa mbola tsy nikatona ny varavarana. Aleo tonga dia miditra. Mino fa tsisy mahita reto matoa efa eto mbola tsy misy mahatsikaritra. Tena ngiandrina teo io manoloana io. Izy mihitsy sy ny sigara beny. Mangina anao e, efa nampitandrina anao any zary reny ty. Nefa ianao toa ohatra mbola mikiry biby ihany anao any ditranao. Olona gadra lava ve dia hitomanino tahaka izao?
tsiry papa, tiako tsiry, ary izay ny antony izao fangatahako anao izao. Raha mbola tianao ho zanakao dia honero ny zavatra nataonao. Zavatra nataoko? Fa inona no nataoko anao? Sao dia mba misy fahavoazina ary ianao tika. Haiko anefa ireo irakao ireo no namono antsiry ary baiko avy aminao koa no nahatonga an'izao. Saingy tsy mbola maty izy ka miangavy anao Zavatra nataony ihany nge no anton'izao rikala ratsy ty mba hainao moa fa mbola gadra mamita ny sazy ny mitiavinao io. Ary rehefa nasana aminao ny asa mifatokisana azy izy dia nikasa noho ny adalany ka lasa nitsoaka niaraka tamin'ny volabeako. Tsiry papa, tsy marina izany. Lainga amin'ny foronona fotsiny izany mba hamononao azy. Ay tsy mino izay lazaiko ianao zany. Ka tsy mino ahy e. Ka inona ary zany re mipirofo reny? Moty ianao mihitsy moa no nahita ny rakitrary nidirany tao any efitraniko. Mba natoko isako ihany le rika nefa nivadika tamiko. Tsy hay mantsy fa feno kamera miafina daholo ny rindrina rehetra ato an-trano. Sady moa tsy manam-pirofo moa fa atena mampangalatra ikoizana azy mbola famitany sazy zao. Tsy hainao angasa motinao tsy fantatra fa fampangana makotrano sady nanolana zanaka vavin'olona mpitondra fanjakana anankiray engy no hampangana azy io e. Tsy rarahako izay zavatra nataony tany aloha tany ry papa. Raha ny nambarany tamiko dia voafitaka izy fa tsy nisaina nanao ratsy. Raha ny draky tsara lazainao fampirofo indray tsy mbola mazava fa izy ilay niditra tao amin'ny efitranonao. Ekena hoe akanjo n'ilay tazana tamin'ny raky tsara fa raha niendrika kosa dia tsy mino aho. Tsy izy iny. Arizako moa ny nalala raha ianao ihany naniraka olona anao sinema fotsiny mba hampisarahana anay sy tsirika. Ty vava ary kiala kely ty aza atao mipetsipetsinao tany loko io fa akomboniny raha tsy te hitady loza amiko. Miangavy anao ary papa. Maratra mafy tsiry vokatry ny tsindrona tsy nataon'ireo olona nirahanao hanenjika azy. Mbola miandry mpitsabo ao izy fa tsy misy mety mandray azy ireo fa miandry baiko avy aminao. Tena miangavy papa. Zaranao raha tsy afaka hatramin'ny eny ry reny tia. Endry papa, efa nivaly taminao anananao fahefana rehetra satria sady lehibe ny fonjy ianao lehibe ny hopitaly ka eo ampelantananao ny hain'ilay olo tiako. Safidy tokana nomeko anao. Raha tsisy andray an-tanana amin'ny fitsaboana ny tsiro ireo mpitsabo ao ambany fitantananao ireo dia ho faty ilay olo tiako. Noho izany dia tsy misy antony hivelomako ihany koa. Lasa fahaveloma ianao. Zay vao mazava amiko. Iny tovovavy hitako iny zany le tovovavy nitondra aho aty amin'ny tontolon'ny lasa. Ary tsy izy iny fa ny zanakingiandrina ihany. Ary ty hoe tovolahy niangaviana ho tsaboina. Isan'ny gadra tao anatin'ny fonja notantanan'ny ngiandrina dia ahoana ny mety toyny? Fa rivotra be avy aiza koa ary zany. To miova loko sy taratra daholo ny ato amin'ny hopitaly. Oay, ary aiza ary ahy zany? To ety amin'ny toerana tsy fantatro. Ary iza koa io zazavavy mitoloko eo amoron-drano io? Marina tsy irendy io? Le zanakingiandrina teo? Tsereo fa inona ary ty ataony? To mikasa hilatsaka eny amin'ny rano mandeha marina izy zany. Dia notanterahany ve izay teniny tamin'ny andriana hoe anaraka ny olon-tiny izy raha tsy voatsabo le olon-tiny ka. Loza marina, iny fanotsoraka avy ery ambony ery. Kay, tonga dia nitataza ny vato be tao anaty rano tao. Aleo jereko faingana. Tena maty ny marina. Lozako. Tena io zazavavy io zany no namerina taty amin'ny fotoana mbola niainany ka nampafantatra ny tantarany. Miaratsy indrindra ary mirija raha tonga nampiantso anao aty amin'ny toerana mangingina. Eny madamo Rondro, tsy misy tsiny ka efa tsikarotro fa misy manara-maso ao ampasanao. Zany indrindra. Ka misy inona madamo Rondro? Zao misy tranga hafahafan'izy io ka tiako raha omenao fanazavana amin'izay mety fantatra ao Tranga hafahafa? Taiza dia tahaka ny ahoana ny fisehony? Ny tena marina dia nahitambokany ny andrana nataonay anziva.
Voamarina fa isehon-javatra izy raha nydiny atao anatin'ilay efitrano tsy misy varavarana miendrika fasana izay. Izay fotoana nijanonany tao izay dia nandrenesana hitranga hafahafa mihitsy. Ary tsy mampino mihevitra mantsy izy fa mbola ho ampasana. Tao anatin'izay fotoana izay dia ahazony feo daholo ny zava-nisy. Ny tena marina dia ny feon'ny rery no miresaka amin'ny zavatra tsy fantatra. Mino izany nareo ankehitriny fa manangatra ilay zazavavy. Ilay zazavavy tsy fanta-piaviana nefa dia naharaiki-pity ahy. Zazavavy? Mbola tsy niresaka tamiko mahakasika an'izany ianao e? Eny tokoa. Izay ilay hoe mistera nolazaiko anao Madame Rondra. Ka azonao tantaraina amiko ary ve? Na za aza mba manontany tena hoe somba zanakao aza renty. Renty? Tsy fantatro kory na ilay anarana azako. Zany ve Madame? Ka izy ary ilay zanakao milevinato e? Mahinika ny anaran'ilay zanako milevinato fa tsy renty e. Ary io zanako dia maty nisy namono. Ny tena marina dia ny pozinina ka lazaina fa namono tena izy e. Izay ny vaovao azoko za vao tonga avy any ivelany. Dia mahakasika an'izany mihitsy ny anaovako fanadihadiana ary mirija. Ka efa nijerenareo ary ve hoe mbola ao ny vatana mangatsiaka ne? Mbola ao ampasana ve ny razana? Sarotra be izany ny mirija raha atao dia n'izao tsy ahitana marina ka aleo miandry an'izay mangirana vao mana-porofo izay lazainao izay. Ka manany Madame Rondra e. Izay fanovana razana nisy teto izay dia mampieritreritra. Ary tena fetsy ireo jola satria tsy mametraka na kely ary porofo ahalalana azy. Fetsy tokoa izy fa mbola fetsy lavitra noho izy ireo izay ry mirija. Aza manahy ianao. Tsy ho ela dia hisokatra ny marina. Za nefa tsy mino an'izany Madame Rondra. Mila mahalala ny tantarany renty izy rery no mahafantatra ny marina. Tena ary ve ianao hoe hipoiran'izany zazavavy izany koa? Ka eo ary fa holazaiko anao ny zava-nisy ny ainako e. Nanomboka tamin'ny nahatongavako tato izany. Eny e, tsy hoe ny andro voalohany nahatongavako fa asa 5 andro tao aorian'izay anga. Hatramin'izao ve? Malahelo milaza aminao fa efa alina maromaro izay tsy nipotra tamiko intsony renty. Afaka tamin'ny fonjany anga izy. Tsy mazava mihitsy fa lazao hatrany am-boalohany aloha. Efa ora maro ihany izay ny sikaritry nanara-maso tsy nijanona teo ry tovolahy. Aisaka izay olona metitra sy mivoaka eo amin'ny simitira dia anatony any akaiky avokoa na dia tsy aiza ho inona ny antony. Tsy lavitra eo fa misy fiara tsy mataho-dalana anankiray miloko mainty ny fitaratra dia mijanona miandry azy. Nefa dia tsy hita hoe manao inona eo zareo e. Ny aza hita ka polisy mitady sy miandry ny ziva zokoko. Ary sao dia mba izay tokoa ary e. Mety hoe fampitadiavan'ny polisy ziva sy ny namany amin'izao dia izay ve ny antony tsy nodiny taty intsony? Dia nefa tsy samaka ao amin'ny fahasanao zareo e. Tao mitazatazana fotsiny ety avelany. Angamba tsy maintsy anontany an'ilay tovolahy ao ihany ka. Nefa toa hitako nivoaka teo nge izy e. Ary mbola tsy niverina ary hatramin'izao. Rehefa larobia tahaka izao koa dia tena be olona mivoaka sy miditra mandevina ka ano ka mila tsy ho arako ny varotra voninkazo eto. Ohatray marina. Ny fanotsy no masony sy ilay tovolahy. Aleo aloha motsitsirena fa miondrika kely ato. Losa fa tia tamin'ity indri. Tena polisy raha izao fijeriko azy izao Sady vaventy no mampatahotra be ny endriny. Inona ny avaliko an'ity eto izao? Ohatrany nijery asy ery kely teo dia rehefa nijereko dia to dia nionjika tapoka. Afa-baraka. Inona izany lazainy? Tena tsy polisy ity fa rony garda de corps rony. Sa ve misy manam-pahefana levina ao androany? Kaize, resaka amin'jiny e zaho e. Saika ny tany tokoa aloha mibandy e.
ahoana izay tompoko? Mangane zany feo anjy izany ohatran'renika ananjely reny. So dia tena anjely latsaka tany aloha nareo tony. Tena fakan'olona ty fa tsy polisy arak'izay ny sainiko. Jereo anisany firesany, tsy mahalala fomba sady toa manadala. So dia anjely mariana ary ny sipy zany. Sy tompoko, tsy misy anjely eto fa olona zao no manoloana anao ka izay ny tsy amaliko. Sa somba mahita anjely any an-damosiko any ianao fa tsy zany tianao anontaniana? Aza be moraly eo zikely sa daliasa inona koa. Rehefa mba manontany ny bandy dia mba mamalifa tsy mimotsany atao lava be. Adray hoa, toa enao indray ny aviavy be ramose a. Tsy misy idirako izay filazanao any fa fanamariana nataoko hoe tsy misy anjely eto. Aranadala dia avy hatrany dia mamoisa fa tsy aty izany a. Mafloa zany tsy anadalanjy e. Saika anontany fotsiny aho hoe somba kobonjy le bandy valalam-piandro fahasanato iny. Toatrany nivoaka teo mantsy le ry dia nidina teto amin'jy teto dia mbola tsy niverina foana. Tsy hitako izany. Za koa aza mba miandroko. Ary aza miavina fa mba miresah mora moa e. Raha tsy fanadalana ny nataonao aloha dia mba nanajanao ihany aho fa ny adalanao tonga aloha dia lasa natehamaly anao tsotra za tsy vitako. Ifona na retsy fa njito koa ohatran'ny sipa efa koboko izany taiza moa nahitako anjito ity. Enao nefa mbola tsy hitako mihitsy. Zay vao koboko. Tsy jivy le sipa niaraka tamin'ny raziva tany amin'ny hopitaly iny. Toatrany naka telefony nji tamin'izay fa lasan-jaziva ny telefony nji. Loza fa tena isandreo namanzivy ty. Aza hitako ka tsy ho lasa kaizany tonga hitady azy. Toa mangina be tapoka ny anjely e. Ka gaga fotsiny aho hoe iza moa izany ianao? Zapika kia dia atsy anaty fiara tsy zakera sory trefla sory karô. Zay ireo ka manjaziva daholy. Mpiara-miasa amin'ny taloha moa izany e. Sa tsy kobodira ziva. Aza mody adala. Anadahako ve tsy ho fantatro hoe fa tianao mandindindina be ny sainako ny mahasosotrako. Somba afaka miala eo ianao aloha e. Hoatsay. Tena azafady indrindra mady mizelona. Aleo ary aloha isaka kely ny bandy e. Ahoana? Eto ve mety eto? Efa tsy manakona tsony Finna nefa ny tena ilainao ahy. Tsy efa nilazaiko manko ianao fa tsy fantatro izay nalian'izay olona tetavinao. Ena re, fa saika anontany renseignement kely aloha za re. Aiza tokoa zao raha zivy e. Tena efa ela mihitsy izay tsy nako boky olery iny Dia inona izany ny avaliko an'ity raha izany? Hiteny aho hoe tsy hitako izy. Marina tsy vakiana fotsiny eto. Nefa raha tadiavy indray dia aiza ny ahitako an'ziva nefa e. Tena izao vao tsapako fa tsy olona mitady an'zivy reto. Ary mety nisy tsy fifanarahana tany dia mody manara-maso ety izy Lasa saina be ny sipa kely izany. Anjay. Jereo ane ny endriky ao ambadika le rozy fotsy madio mbola fianjanonandro e. Mamira tsery. Manadala fotsiny ety fa aleo roanany ka. Fa voan'ny aretina mandindava ve ny anjely kely izany e. Inona foana zao mahavarinanao eo ka? Ka tianao mametraka fanontaniana amiko tsy mijanona ka. Sao dia mba polisy ary ianao ty e. Ko raha polisy? Inona moa no tokony atahoranao fa nga ianao olon-dratsy ka? Raha zao fahitanao azy zao ve dia olon-dratsy araka ny fiheveranao? Asa? Iza moa no malala raha anjely mainty koa nareo tony. Sady ny ratsy anie tsy misy tanjoka e. Ohatranao zao ve? Nefa ianao tena hita hoe be tandroka be. Koze? Aza manamaimbomaimbo ny tanàny aza anjely kely Tsika anjay tsy manao ratsy zany.
ka rehefa kobonjy hoe rasy tambany de tsy maintsy ratsy foana. No tika mandeha lavea. Zahay aro alefa nahiko mifofony hainy zivy reto fa mody adaly eto fotsiny ary aleo anovako azy tsara fa averiko ihany a raha manina ny anadahako dia tsy miala aminareo a. Olty raha zaho mifiresakela zany anie dia tena azoko antoka fa taraiky eo le ry ary mbola tsy nisy nanao fikarohana. Tena samy mihitsy ringa lehibe a. Efa manomboka mipatitaka zay ny kibon'le ry. Asa raha nakazoro na mbola nandeha tsikilo rivotra teo amin'ny zoro firarazany fasana. Fa malasa saina kely aly azy dia tia. Ahoana izay teba? Nahoana ny tsy nametraka fitaraina tany amin'ny polisy le mpiandry fasana nyvelesany lahy ary naratra. Raha in'izay dia tsotsy e. Karatsynay vinganjina. Karatsynay vahoana le ty fa tsy azoko. Ka vita ho azoko. Naivo tsy nakasatsa, fanjakana tsy nakalaky. Mba aza vaola izy fa tena tsy azoko mihitsy izany zavatra lazay lahy zany. Ka zaniko, le ritsy nandeha nametraka fitarainana tamin'ny erisetra nahazo azy moa ny polisy koa ty tsy rototra nanao fanadihadiana kosa. Tonga dia vita ho azy. Le botaliky ty, tsy izany anie nitetika e. Efa mamaraparana fiara rehetra tsika zao. Rehefa tonga ny vola rehetra tamin'ireo efa nalefa tany velany dia mijanona sy miato kely aloha ny afera. Miandry saison manaraka indray. Nefa le sotra mba tiako raha misy korotana kely eo ampisavorovoroan'ny saim-bahoaka sy ny manam-pafana izay tsy ray lalana amiko. Ary tena tiako raha ohatra ka isy atakatra ireo dalam-bola tabatra miaraka amiko ireo fa miasa ary mafeny asako. Samy hoe karazana signature zany no tianao apetraka. Dia rehefa lalam-piandry fasana ny karazana rano mainty amaritra azy ary doboka any amponja. Ny kely saina sy ny tsy tia mandalina ihany lesy ny tsy mahalala sy tsy mahatakatra ny tena fisotran'ny tantara. Isaky ny mamarana ny saisontsika dia tsy maintsy misy olona ray hatrany doboka any amponja ary iny olona midoboka amponja iny no vola volainao fa nalahidin'ny saison manaraka. Tena fetsy ianao nganjina. Le fonja hitazonana azy amin'io dia mbola eo ambany fitantananao ihany. Zany hoe ianao mamola vola jolay atsika ny saison manaraka. Efa 5 taona ngely ity zay e. Zany hoe saison anankitelo tsisy mipika mihitsy ny afera. Ireo grand ray latabatra amiko ao ambony eo no mahalala. Ny tena marina dia zaho mihitsy no te hampafantatra amin'izy ireo ny lalam-barotra sy ny afera ataoko e. Saingy tsy mivatana. Samy manana ny aferany aloha nareo nganjina. Hitana ihany anie reto afera volamena matetika amin'izio reto e. Fa ny aloha mbola tsy nisy miveriny zany e. Efa maty anina le tsy nadiry pika avatsy roa vomiana mamino rony e. Koaiky efa antobolo tokoa nareo e. Tsy manana vao ny tanimboanjo. Saingy zay kosa aloha nganjina ny tena anton'izao a. Zay tsy mivadika aminareo reto. Mampitandrina ny lahy ary pika. Elao zao isan'ny tanakavanako. Ary vitsy ny mahalala amin'ny fifandraisantsika roa lahy. Saingy tandremo mivadika efa hitan'ny lahy reny e. Zanako vavy tokana aza tsy nanaraka ny fenitra takiko tsy rarahako na dia mifatiny aza. Hitako tena nanao sakrifisy kosa aloha ianao nganjina. Saingy tsapako hoe tafalatsaka tamin'le gaja ny vola volainao iny izy ka nafony androm-piana mihitsy. Fa ny tena nahagaga aloha dia tena nataonao batin-drakitra hatramin'ny vata mihitsy. Mary elona aloha. Efa tsara pirina ny vatany ka aza tononona akory na dia nianarany azy. Eny ary nganjina. Ka ahoana indray zany izao mitetika ady manaraka. Ka zao letsy e. Rehefa nandinika dia atao izay ampiletika an'ilay vilalafiandry fasana io. Mihidy 3 taona tamponja io dia amola vilana azy no 2 taona farany. Izy indray natao misolo ny toeran'ny tsiry. Tsy misy zanako iroboka amin'ny tsony io ka mety andeha tsara ny tantana amin'ny saison manaraka. Eny ary nganjina. Leo fa anaraka akaiky ny fizotron'ny tantara ny tenako manomboka eto. Nefa zao ny tandremo misy andehan'olona tonga hony eto. Mpisehatra iraisam-pirenena. Fa ny tsy haiko fotsiny hoe malagasy na vita fianarana na vahiny mihitsy. Tsy azoko nganjina. Vaovao azoko teo lesy ty e.
polisy miafina vitsivitsy resam-pirenena no tonga anadiady. Asa raha efa eto na mbola tsy eto, mila mailo tsika. Tsy hita tsony renty rehefa namoaka ny siva tao am-pasana nefa izay sy matamorondro ary ireo mpiara-miasa aminy dia nahita tsara ny vatana mangatsiaka ny renty. Vatana mangatsiaka efa nitsotra tsara teo am-parafara vato. Izany hoe efa tafaverina tamin'ny toerana izany ny vatany renty, nefa nahoana ny tsy hitako tsony izy ka? Sa ve afaka tamin'ny fonjazena matotra azy? Isaka-alina tahaka izao anefa dia nahatsiaro ny fisiny foana. Tosary lasa mamiko ny fisiny, lasa tontolo rainy aminay. Renty, mba aiza re ianao amin'izao fotoana izao e? Toa nomeno tontolo hafa dia sary te hiaina amin'izany hatrany, dia hiantso aho zaho hoe aleo aho hiampitany amin'ny tontolonao. Aleo mialetoka. Toa miandry aloka tsy hipotra fotsiny lahy ty ro miritsa. Miandry an'le fanaperany foko hitsidika takarifa. Raha mba teo mantsy ianao ampio fiononako na dia tsy mahalala ny marina mahakasika anao kory aza. Aleo mamonjy trano fa tena mangatsiaka izany alina izany ka. Miritsa? Oay, renty. Andray, fa taiza foana re ianao e? Nahoana no milofika ny endrikao? Veriko fa nanadino ahy ianao. Ny hevitra fa efa lasa ianao. Lasa dia tsy verina tsony. Miritsa? Ahoana izay renty? Mbola voafonjato ny fanahako. Izany ny ilako fanampianao fa mila mialato izy. Fa tsy mbola ao anatin'io fahasalamana io izany ny vatanao. Tsy ao fa noentin'ireo tsy valaharana findra-toerana. Tsy mendrika hipetraka ao akory ny vatakory Miritsa. Miangavy anao mba hampio aho hiala amin'izao fonjako izao. Tena mila fahafahana amin'ny fanahako. Ka azonao mba lazaina amiko raha ve aloha ny tantara rehetra e? Mbola maizina amiko anie izao rehetra izao renty. Dia misy mangirana kely aza toa tena tsy ho azoko antoka fa mety hahalalako ny marina ka. Aza manahy ianao e, hoentiko hiteto ny tontolo efa lasa ny ainako ianao. Amin'ny fomba ahoana ary dia roviana ka? Zaho ankehitriny izao ihany ka, ary tsisy afina aminao ny lasako izay rehetra ny ainako. Efa sasany andry an'izay fotoana izay ary renty. Aza fenina amiko ny tantaranao. Saingy ampiomaniko ianao dia ny meloa. Ho voafonjy ianao ary ao anatin'izany fonjy izany no hahafahanao ny fanahako. Toerana nahitanao aho fotsiny ity fa hafa ny tena hifonja amin'ny fanahako. Ary hevitra iray lehibe tsy afaka misaraka amin'ny fonjako ity toerana iambenanao ity. Any amin'ny tontolo hafa sy ny toerana hafa dia feno fanamigatra sy voafonja ka ilaiko anao hanafaka. Andraso mihitsy aloha ka. Ho voafonja hoe za? Voafonja ny fahafatesana tahaka anao sa fonjan'olombelona? Tontolo samihafa misy atsika ary Miritsa. Ny iraisany dia fonja. Saingy ny anao vatana ny voagetsa fa ny anay fanahy. Ny anay hoe? Fa ny anareo iza renty a? Viravirany tsy matahototo ny fahavelomanay e. Safidy, zo, andraikitra, voageza ny fahefan'olo-tokana. Eny hatramin'ny fahafatesana aza efa lasa tombotsoa miditra ao amin'ny fitiavan-tenany. Izany indrindra no ilako anao hanafaka anay ao anatin'izany fonjam-panahy izany. Fa nodikodoana teny re zao e. Maninona nefa raha mba tsorina amiko ny vantana ny rehetra renty a? Mpandrio etsy am-parafara ary ny vatanao ry Miritsa. Dia makatory masomamy. Avelao hiala sasatra mihitsy aloha ny vatanao dia fanahinao andao hifampitantana amiko. Atory be a. Zakako izany masoko izany. Valina be a. Fa tsy maty akory ary tsy any am-pasana fa ato anaty trano mihidy.
raha azoko tsara dia misy olona hafa managadra ato ary tsy ngiandrina velively fa mety mpifanandrana aminy. Tsy polisy ihany koa nefa fa olo-kafa. Tsy nisy tsaroko anefa ny zavan'izy io. Iza ny nanavitra tao am-pasana? Reo olona namatotra ato zany no nanavitra nefa ahoany reny trangan-javatra hafahafa reny? Matoto sa velony nitondra tany amin'ny tontolo hafa nisy an'le zazavavy antsoina hoe Renty, zay tsy iza fa zanak'-Ingandrina ihany. Natao reny rehetra reny zany mba ilazako ny marina manam-pahefana ka hanafaka amin'izao fatorana izao. Raha manam-pahefana tokoa ny mamonja ato, nefa na ela na aingana tsy maintsy izaka ny sazoko ahy, tsy maintsy anivany izay ratsy vitako. Le anabavikeliko izay reniko izay ihany asa manahoana ny fidibidibeny izy ireo. Tsy maintsy miala amin'ity asa ratsy ity alary zay va, raha mbola te hanana dingana hafa eo amin'ny fiainana. Renty, tsaroko ny endriny. Indrosa ny telo ny aonako taminy tao amin'ny hopitaly sindra nanovako azy. Efa reka zanak'-Ingandrina ihany ty zazavavy nataony sorona na dia nofo mangatsikany azy. Efa avolenta ny alatra sy fanondranana volamena taony Ingandrina teo. Tsy misy ahasarona azy zao rehetra zao fa mahita lalana trany izy. Saingy nitsangana mihitsy zany ny maty hanome tanana anay velona mba andetehana azy. Oay, jao eny fa misy olona manantona amin'ny varavarana. Tsy tazako fa to feo no henoko. Miarabanao Andriamatoa Ziva? Izy zao e? Oka re tompoko, ampy aza efa maizana nataonareo azay. Avelao fa ilaza ny marina rehetra e. Maheno avy ianareo e? Maheno anao tsara mihitsy Andriamatoa Ziva. Ary aza manahino fa tsy famaizana izao ataona ianao izao fa fiarovana ny ianao aza. Misaotra re tompoko, saingy mba afaka mifanatrika aminareo velo ahy e. Tsy mbola fotoana izao e. Tsy ho ela nefa dia eo aminay ihany ianao ka eo anoloan'ny fitsarana no isehoana ilazanao ny marina rehetra. Saingy milohan'izay dia misy fanontaniana tianay mba hapetraka aminao. Mbola misaotra trany re tompoko. Tena lazao izay tianareo. Lazao izay anontanianareo amiko fa valiko ampahamarinana e. Tena fay ahy e. Fay mihitsy. Zao ary? Nahalala tovovavy antsoina hoe Mahenika ve ianao? Mahenika? Eny tompoko. Efa hitako matetika ihany koa ary indraindray aza tafaresaka amiko. Ay, azonao lazaina amiko ary ve ny zavatra niseho Andriamatoa Ziva? Eny tompoko. Saingy izay fantatro sy fahitako ihany no azoko lazaina aminao. Ka hono a? Iza ny namonina faty amin'ny Mahenika? Raha ny fahalalako tompoko dia toa hoe namono tena izy. Asa noho ny filana ranofo diso tafahoatra nampiarina taminy angaka tsy zakany. Azonao ambara amiko ary ve ny navitan'izany taminy? Angamba tsy iza fa nivadiny ihany ka. Izay isan'ireo olona vino zao mistera zao ary ny fofony haiko ihany koa. Dia Ingandrina teo Ravontsao tompoko. Le profesora mpikarakara amin'ny marary ao am-ponjabe an'ny fary ao. Ary izy ny tompona ndraiky fifonjo ihany koa. Samy laza ve ianao fa tena famonotena niatra tamin'io zazavavy io e? Tsy haiko re tompoko. Feo sy resaka ny henoko. Saingy fony mbola mifanerasera taminy hafa velony dia hitako manana olana sy mena fijaliana izany izy ka nahatonga hanamarina fa mety namono tena tokoko. Rehefa tena nandinika nefa dia hitako hoe fanafenana ny heliko nataon'le tompon'antoko izao. Izany hoe ninina amin'ny poizinina izany io zazavavy io? Eny tompoko. Ny ampy ny fahadisom-panantenana ny tompoko dia tsapako fa mitombony izany. Rehefa namiravirany razana mantsy ka nanidika ireo volamena sy vatosoa ary biby tao anaty kibony dia hitako fa feno diana seraingy ny tanany. Izany hoe
nomena zava-mahadymelona koa izy mandritra ny fanararotanara-nofo natao taminy, izay nivadiny ihany nahavita an'izany. Azonao lazaina aminay ary ve efa miverina ao amin'ny toerana nametrahana azy ny vatana mangatsiaka ny tovovavy antsoina hoe Mahenikio? Iny tompoko, ny vavan'le naneraka mihitsy no laza tamiko fa efa miverina ao amin'ny fahasalamango io razana io, ary mbola nijereko fonza nirahana farany tao ary nidiny izay saika namono azay. Ahoana ny anamarinanao an'izany fa tena vatana io? Satria nisy anarany anga le lamban'ny finosany tompoko, miampy ny toerana izay nasainy lehibe nametrahana azy mba tsy hisy atsikaritra hoe nihetsika raha sanatria misy fanadihadinako. Eny ary Andriamatoa Ziva, misaotra anao ny lazan'ireo rehetra ireo. Izay ihany angano no tianareo anontaniana tompoko. Fa mbola misy hafa tiana ho lazaina anga? Fa ny mahakasika ilay zazavavy iray antsoina hoe Rentika, le mipoitra sy mitondra tany amin'ny tontolon'ny fahafatesana re tompoko. Efa mazava mahakasika an'iny ny tovolahy, ary ireo resaka rehetra nolazainao tamin'ny andro sy alina voalohany nahatongavanao dia nahalalaina amin'ny marina rehetra. Iny fa na dia sarotra inoana aza. Izany hoe azonareo tahiry-peo avokoa izany izay nolazaiko tamin'ny fotoana nahatongavako iny. Tafiditra amin'ny asanay izany ka. Fa iza marina nareo e? Lazao reny marina e? Ho fantatra ho tsy ho ela ry Andriamatoa Ziva. Andrasa aloha madama, mino aho fa hainao ny amiko. Miangavy ahy, lazao izay anabaviko izay fa mbola velona soma tsara ary aoky sy ny reniko mba tsy tebiteby re tompoko. Hatreto aloha Andriamatoa Ziva dia efa maty ny heveran'ny olona anao Tsy oka re tompoko. Enjakentsana ny aninjika ny teo amin'izao afera maloto ataon'izao efatra ny ampiandohana dia efa fantatro fa izy ny eo ambadika izao saingy tsy nisy porofina hafahako ny sambotra azy mihitsy aloha. Indrisy ry sombinaiko, ratsy ny kiriny hiaraka hisarikaiga amin'iny lehilahy lehibe iny mantsy ianao tsy tahaka an'izao ny fiafaranao. Hatramin'ny efa nofo mangatsiaka anao aza anaka dia mbola nivera firainy hatrany. Nanenenako nefa namelanao rery taty tany lavitra taty sombinaiko. Fony mbola fahavelo ny antasakaizako dia efa mailo ary isan'ny hahafaty azy ny fahalalany ratsy ataony teo. Tsy hanana ny teo antra mantsy raha mahalala ny asa ratsiny. Ianta nefa nahalala tsara ny zavatra rehetra nataony ka nitady fanampiana tamiko. Vao nikaroka ny tia afera ratsy ataony teo dia le vavolombelona nantenaiko an'olotra azy anoloan'ny fitsarana ny tapitra ny ainy. Mampy ahy ihany fahafatesany saingy nanginana ny loana ny volabe any teo ireo mpitsara rehetra. Mahenika, tsy ho ela dia andray mivalinasany anaka izay nampitondra fangiry firenanao. Mitetika manaraka izao no tena tsara homanina. Raha ny vaovao voaraiko mantsy dia nampanatsony eny amin'ny polisy io ny miritsa dia zazalahy mpiandry fasana. Voaporofo hoe fa isan'indray betsabetsa tamin'ny Ziva izy. Ziva izay tsy hita popoka raha ny fiheveran'ny olona rehetra azy. Izay tsy miritsy ary ireo mpiara-miasa amiko sisa mahalala fa mbola velona izy. Aleo aloha any amin'ny polisy fa so mibaradaka eo iny zazalahy iny ka ho foana tanteraka ny tetika rehetra ka. Manao ny telona ohatry fa atao tsy miteny ianao fa misy inona e? Tsy mampino ary miritsa ny zava-misy tsy te ino aho hoe ianao koa dia isandray sy kombakomba miresaka aizany Ziva. Fa ahoana aloha ny nahalalanao hoe voatazona ety amin'ny polisy ka izay aneny tsy mampino ary miritsy le tovavy sakaizanao no nampilaza tamiko ary tamin'ny fomba tsy mampino ahy mihitsy. Tovavy sakaizako? Renty ve? Dia izy izao? Toa izay anga. Tamin'io rehefa anaty fahanginana nisy tonga nandona ny efitranoko. Efa tena resy tory izay sineny.
voalina izany zavatra izany ny seho a. Ny hevitra izay fa aziva ilay olona kanto tsy izy fa ilay zazavavy sakaizanao. dia ahoana ozy izy taminao ka? Mila ny fanampianao tanteraka mirija ho izy, ary dia nilazainy tamiko fa isan'ny fanalahidy hanafaka anao amin'izao trango izao a. Andray ry Telina, dia ahoana ary no andraisanao hafa ray tsy kombakomba amin'ireo sakaizany ziva ka? Tsy namaritra an'izany izy hoe meloka ianao ka. Lazainy tamiko fotsiny fa hiankina ny zavatra rehetra ny fisiako. Tsy vitanao rery izy ny hanam-porofo ny marina fa tsy maintsy eo hanampy anao. Niezaka nitady fanazavana ihany moa za fa tsy dia nazava tamiko izay nambara ny farany. Neny nitsangana nijery izay olona nresaka tamiko ny nanjavona an'ilay tovavy sakaizanao. Telina, nazaha koa aza dia toa entiny nionja fotsiny sisa. Fony izay niresaka farany mantsy dia nilazainy tamiko fa hoe tsy maintsy higadra aloha ary hanam-porofo ny marina rehetra. Ao amin'ilay fonja izay aminjana ao ny nanafahana ny fanahany. Mirija, fa ahoana marina ny mahakasika n'iny zazavavy iny e. Mistery tanteraka, na izay fiakanjo hitako faran'izay aza dia nahalasa saina lalina ka. Ny tena marina ry Telina dia tsy olombelona tsony renty a. Tsy olombelona tsony reny tafaresaka taminao izay. Efa notomandry efa ela izy. Isan'ireo ny zaka fahoriana fony fahavelony mantsy izy iny. Eny fa na dia efa fatana mangatsiaka aza dia mbola niarany fa mety avetana hatrany. Vogadra hono ny fanahiny ka tsy afaka mahazo fahafahana izy raha tsy efa tafaverina ny amin'ny toerana tokony hilevenana ny vatany. Ary misaka an'izay sahaza azy ny rainy. Maninona tsara? Inona daholo izany lazainao izany ry Mirija? Mitantaranganao mikovenao sa milaza laingy? Tadidio ry Mirija fa tsy misy azoko atao raha tena meloka tokoa ianao a. Ny anadahako aza tsy fantatro izay misy azy na matina velona. Telina, mahazo matoky aho aho ianao. Velona soma tsara ny sy vanadahanao saingy oka aloha tsy ambaratelontsika izany rehetra izany mba hirovana ny ainy. Ka aza vao amiko ary ny tena marina e. Ka zao ary, fohy ny fotoana iresantsika ry Telina. Saingy na ianao aza angamba misy manara-maso ka aleo aloha hijanona hatreo ny resaka. Mahazo mandeha amin'izay ianao. Ka raha ny vaovao voaraiko anery Mirija dia tsy maintsy ampidirina ponja rahampitsona ianao e. Efa tsy mahataitra azy izany ry Telina. Efa nampiomana renty. Raha izany no ahitako ny marina dia izorako ny lalako. Tsy maintsy afaka ao anatin'ny fonja mangeja azy renty. Finona daholo ary izany lazay Mirija izany. Fa vao fonja aiza koa renty. Vao avy eo anie izany ny teny taminao hoe tafaresaka tamiko izy fa tsy migadra izany e. Ary nga tsy efa maty indray izy araka ny zavatra nilazainao teo ka. Tsisy azoko mihitsy ka. Efa maty izy. Efa maty saingy ny fanahiny mbola voafonjy ety amin'ny tany ny velona. Mila mandray mivalina asa ratsiny ireo nahavandoza. Ary mila miala ao amin'ny fahasanamangy io ny vatany vao afaka ny fanahiny. Ankoatr'izay irakam-panaovina ao am-ponja moa izany, izay mbola mistery amiko hatramin'izao. Toa adala ny fiheverako anao ry Mirija. Tsoroko aminao aloha fa sady fandraisana anjara mety ahitana anjoko izao no nampiako anao e. Nefa toa kivy ihany a. Misaviritaka be ny zavatra laizainao tsy misy mazava amiko izay tianao ambara. Mandehana aloha ianao mody. Dia tandremo koa ny ainao. Aza misaina an'izay mahazo aho fa tsy ho ela dia azo ny valiny mazava ianao. Izay zavatra nangatahany renty ianao izay zavatra nangatahany renty ianao atao. Mirija, ka tsy niteny izay ataoko ane izy e. Nambarany fotsiny fa ianao no hanome toromarika izay tokony ataoko. Dia miandry aloha izany tsika ry Telina. Dia miandry aloha izany tsika ry Telina. Na za koa aza mbola haka-mantatra no avoko. Eny ary, minao fa zava-tsy ho ela amiko ny zavatra rehetra. Ary no koa fa mba hita ny ziva. Olonty, nampiatso an'la pika. Na vaovao ratsy amantsy ka tokony midiny eny fotony lahy. Mahakasika n'inona anganjina. Tsy mandry lesy nieritreritry fa misy zavatra miheloelo izany no anatin'ny saiko ao. Maninona aloha raha jereny lahy nepasina le razan'le bandy iny. Toa misy zavatra mampy ahy zany mantsika.
hoe mbola velona ery. Aiza kosa anganjina, efa ho 5 andro anie zay le rinony tao e. Marina mafina ka jazakaza ve ho velona amin'izany tsony. Baiko le sy ny afa-tsy fiangaviana, rehefa mba mitena dia tanterao, ary tsy ilaiko koa rela mifanipakevitra amiko a. Ka riska be nele izy patron e. Tao aoriana an'le nampidirana ponjan'le bandy valala mpianjo fasana tao zao de lasa mailo mipira, ary tena atahorana mandalondalo eny am-pasany eny a. Tsy olana lesy zany e, na hanaovana lalana ambanin'ny tany azy io vita, sady angatsy efa nisy nanolo ny toeran'le bandy iny ka eo indrindra patron be a. Raisin'ny polisy an-tanana anie fiembenana an'le toerany e. Ary tena tsy azo idirana fotsiny amin'izao a. olo ty e, fasako angeny aho e, ary zoko miditra ao. Normal be zany ganjina, ianao zany fa tsy zay. Galisy angely ty mipiasako e, azoko irahana ny somatsara mihitsy. Eny a patron be a, nefa raha misy no ao de miala zay a. Vela ty ve bandy adaly e, miala hoany lahy, mba hain'lahy moa fa etapelan-tanako angeny hain'lahy. Koboko ane zany ngalehibe, ka inona ny ataonay e. Ataovy lisany zay hidiranao amin'ny fasana io, ary jereo so tsy ao akory le bandina levany lavelona tao. Finona loatsara ny patron be mampiahiahanao tapoka teo e. Nefa de tamin'ny fivoritsika farany de fa mba nlameriny fisainanao. Ka hitan'lahy, na io vaovao za fa tonga eto Madagasikara ny reniny mahenika, ary nisy ny laza ary fa nahitra voninkazo teny amin'ny fasana izy. Efa nampiantso aho mantsy ny fitsarana fa nangataka izy mba amindrana ny fatinjany any amin'ny fasan-drazana zareo e. Ka inona moa zany lehibe ny idiran'ny petrolina ny vitsika? Resaka samihafa be ne zany e. Mba ampiasao lesany kitapitsaina ny lahy io fa dia azo atao fitoerana satroka fotsiny e. Mba hain'la moa fa raha ka atoavy fitsarana ny fangatahany tsy efa nisokatra ny fasana tahaka an'izay. Ka ianao kosa ary ve de tsy azo fampandrenesana amin'izany e. Eny e, marina zany saingy iza ny malala an'izay ho andohan'nkala ratsy iny. Efa elany ely ty iny nezaka nitsabaka tamin'ny fiainako e. Ary isan'ny nanery hanapitra ny ainy antamamany ty aza ny fitsabahany sy ny fitsikilovan'ny fiainako sy ny afera atoko. Mba hain'la moa fa polisy ely ty io madama io e, ary emy polisy reny. Koza raha mba misy aiko zay tianao lazaina nganjina. Ka ilo kely lahy ve moa atakatra an'izay lazaiko e. Lasa lahy de ataovy zay asaiko nataony lahy. Ary ahoana moa zany le seraray ry nganjina? Seraray inona le ty zany? Ka le bandiko, le valala voatango ao io, so de atao famitorana amin'izay io. Mangilo lahy e, za no andraikitra n'izay atao ponja fa tsy lisany. Eny amin'ny toerana iseny amin'ny hôpitaly any ndraky hitany laisa fa ny akoatr'izay. Eny ary nganjinako, zay fa lasa alohan'ny bandy anao tanteraka zay nolazainao e. Mila vala mafapo avy amin'ny lahy ary pika, résultat positif. Sao ndray de kioatroatra no lazay lahy amiko avy any. Eny nga lehibe o. Tena ohatran'ny matalanjona ihany zao fandehan-javatra zao. Aleo arahana maso daholo aloha ny zavatra rehetra. Ny tsara angamba de mandamina ny filaminana atao amin'ny lakavy aloha. Hitako ohatran'ny miasaritra mantsy amin'ny fandehan'ny rara. Ny aza hitako ka kialan'ny indray manetsika ny fanadihadiana. Tsy amelako kosa aloha raha motika ny hoaviko e. Ireo miseho azy ambony lalàna aza tsy mahaviravirana fera toko ka ianao izay mbola ampiasain'ny lalàna irino ianakendry motika ny asa. Ary alao aloha alamy matsara ireo stokazy efa vanaty batin-drakitra fa sao mifangaro amin'izay mbola ho avy. Ny fisokafan'ny taom-piotazana manaraka ngamba no mila emotra kely satria raha ny vovoraiko dia misy andiana polisy manao fizahana na mafy ny fidinana fotony. Ary mety avy amin'izy ireny ihany zany no natratrarana ireo ambonimbony ao. Raha teo ao kosa aloha tsy anaiki-tratra zany e. Raha mitady hivadika ireo andriakinina dia amelarana fandrika indray aloha andraingiraingy. Za ety foto amin'ny mantsy tsy azo atao sorona fa tsy misy mamahana ny zalao ambony ao. Odry,
Ary izy nefa tonga nanokatra n'ity varavarany ity, sa hipika ve ny nidina tato? Tsy misy afa-tsy leriany manana ny fanalahidin'ity varavarany ity e. Sa atao misokatra tamin'ny fanalahidy izany fa tsy hoe mitrihana akory. Tena mila mailo ihany za fa sao mivadika eo le tsy manjary maty iny. Za to tsy hitako amin'ny fankatsarany izay nanokatra azy ity tamin'iza tany ambony teo e. Sa iny za nidiny iny misy nitsofoka tato. Aleo aloha voaka amin'ny basy fa ohatrany ratsiny ady e. Vitsy ihany mantsy ny olona mahita amin'ny fidirana ato. Tena tsy misy nizaniza ato ka. Ary maizina be any izy zany e. Ary efa misokatra nga ny varavarana faharoa miditra ao amin'ny efitrano saripady. Eo kosa aloha inoko fa tsisy mahasokatra. Mbola misy temy miafiny io vao misokatra. Ary tsisy alala velively satria anaran-janako ny manokatra azy. Iza zany niditra tato. Aleo aloha averina hidina fa ohatrany mampiarazo ao. Dia aleo aloha jerena ny ao amin'ny efitrano volamena fa sao nisy mipiky. Zay fa nisokatra. Lamina tsara ka. Ka nanahoana ary zanako? Natoro tsara ianao? Aza manafatra isy anelingelina tsony ianao hoe. Ary tsy ho ela dia hiainga any ampititsika mianaka. Ary ianao ny akina mivokatra papa amin'ity taona ity, ao anatinao daholo ny arena tsy toko tsy firohana. Ary tsika mianaka rery no hany mahalala ny tsy ambaratelo rehetra. Iza moa ny mahalala fa ireny zanako ane ka mbola anelanela amin'ny fahafatesana sy ny fahavelomany. Saingy tsy ho ela dia andro fa izay fa nahainao ry zanako. Ry adala rehetra zao miny fa iny faty mitovy endrika aminao milevinao am-pasana manginy ianao. Ka raha tsy olona fokako anasy andevina ny zanako, tsy mahazo misaraka amiko moa ianao ao. Tsy maintsy nataoko ry nianaka satria tsy misy motiva mety alalana fa efa vatana mangatsika ianao a. Ialako tsiny aloha fa tao anatin'ny fizoranao ny lalana makany amin'ny fahafatesana dia tsy maintsy nataoko ny viraviraindreo alikako aloha ianao mba alalany rehetra fa tena efa maty tokoa. Sainga mba hanapolofoko fa mahay manangana amin'ny maty aho satria profesora nanao fikaroana dia hoentiko any ivelany ianao mba ho reharehako. Sady anga vitan'izay ihany fa mbola kitapo hitondrako arena be tsy toko tsy firohana miala eto Madagasikara. Zay fotoana maro zay anaka tsy nahafahako nanao fanandramana. Nataoko sorony ianao mba ahafahako mananatra indray ny anarako. Zay efa saika vokoma ihany tao anatin'ny fikambanam-be. Nefa ialako tsiny aloha raha tsy nahombo ny fikarohako e. Zany rehetra zany dia vomako avokoa mba tsy ho faty antoka ho any fahafatesanao. Natokana tany keliko. Tsy fanarahanao ny tekoko ane zao ny lasa napidy mifoko taminao e. Raha mba nanaraka an'izay lazaiko mantsy ianao tsy tahaka izao. Efa nisy amin'ny mahenga teo natao andrana kanefa tonga ny solo vaika any akalinao ka zao ny afarany. Nefa tsy maninona anaka. Alanenina farany sisanao ataoko e. Raha mbola voafonja ao anatin'ny vatanao ny fanahinao dia hoe aho hoe verena iaraka isambaritsika mianaka. Ndry zato vatanao mangatsika. Ilay masonao manopy volondavenona fahiny efa lasa manga fihiratra. Efa vato sarobidy mantsy no nasoloko. Ny aminao rehetra mihitsy zao dia sarobidy daholo anaka. Eny hatramin'ny singam-bolonao aza. Lay ray no iveriny avavazanako zao efa botika soloka tsisy alala azy velively. So ihany fa maty baka hatrany ampiandohana aloha le tetiko e. Ary leo am'izay aloha karakaraina tsara ianao e. Ndry tsy miova ne zany zombonaiko zany e. Satroka eo hitanao toy izao foana. Raha mahomby aloha ny fikarohako dia iverina indray ianao fa raha sanatria dia mampamangy any amin'ny reninao any rehetra e. Saingy efa inoko fa averinao masoko arenan'ny dada rehetra. Ody fa inona koa zany zavatra henoko zany e. Tena olona ne zany manantonao ambadika ao zany e.
dia sanatria nisy nanaraka ve za le teo dia mety ho iza. Tena mila mailo a. Totra izanizaniza kory ary taony sokatra indray le tranony hoe efa nidiko tsara teo a. Tena misy tery zao a. Dia sanatria ve aleo aloha jerena faingana. Oay, fa lozinina rety e. Renty naka izy ianao teo. Fa iza no mibata anao teo e. Fa atao mitsangana atao sary vongana ny ianao e. Tena tsy azoko antoka ianao fa hihetsika eo. Tsy maintsy nisy olona tafiditra tato e. Iza ny tafiditra tato. Valio raha tsy te hiarahana tezerako a. Tena loza marina. Dia ho sanatria ve anjavina no aviko e. Tsy manaiky an'izao fa leo aloha akatona avoko ny varavarana re. Mivoaka ny ivelany ihany manotaridositra. Oay, ohatry ny olona efa tsy miaina tsony ene zany eto akaikiko zany e. Dia le ho anabaviko ve ty? Nefa aleo ny aina no avotana fa za raza votsitrako. Oay, tsenjina masoko marina. Jiro mazava be no nitsena. Fa hay za ry azany e. To lala tsara malalaka be ny tazako eto e. Tena zay vao tadidiko ty toerany ty. Nisy nanatitra ato amin'ny lelakavo ny andrina. Inona no antony? Aleo fa tadidiko le lalana mivoaka. Mino fa tsy ambadika atsy. Miakatra iny. Iny le makao amin'ny andrina. Oaiza? Izy alahy iny mivery la loza marina. Tena ngiandriny zany aneorinako an'izany. Mijanona ho aela raha tsy te ho faty. Dia ambony ny tanana za mihetsika. Aela zany manao totozy manadalany sakato. Totozy sasatry ny meny ala zao ka ty andavaky ny kary no mijirika amina ry zandry e. Fa iza ho aela ary iza ny nataony lany zanako. Za ela vao teny ho faty ry zifa. Aizy loza ny lamangina fotsiny eo e. Izy elahy ary amin'ny fomba hoana natafidirana latao traniko tato. Inona ny lazaiko? Na zaza tsy mahalala n'izay antony natongavako tato. Aza miana any eo le tsy todi fotsiny moramora ty. Aleo mitodika mora ihany ka. Ary akipo ny maso fa vao ahita ny endriko zao ngiandrina dia hitifitra avy hatrany. Iza ho ahy elahy. Elona ve zany teniko zany rety e? Rety ringiandrina ziva sakaizanao. Le briky laty ihany. Fa angalatsy efa maty. Sa velo ny manoloana. Tena mba marina raha mba mino an'izao. Za ihany ty ringiandrina. Fa tsy tokony levimbelona ve lahy. Sa nitsangana tamin'ny maty. Nefa kosa sao dia nivadia ny lisany rehetra ary ahy. Lainga zany ny filazana fa maty lahy. Zay vao takatra. Fa tsy maninona e. Androany elahy vao tena hamonjy lalina makany amin'ny mandrakizay ty a. Oka rery ngiandrina marina. Sany fahafatesana lesy dia aleo sangina amin'ny fahafatesana. Apetrao iny basy tananao iny ny teo a. Mandidy anao a. Fa taizako no mipoiran'ity polisy vavy ty e. Ay mifaminay fotoana tsika ary madame Rondro. Ary nahoanany tsy mampilaza fa tonga tampoka ohatr'izao e. Tsy te mibetsaka fa apetrao iny basinao iny ny teo a. Raha tsy te fanaparitaka ny atidohanao mibalako izay angam-pandehanoniny ianao. Milamina aloha ianao madame Rondro a. Tsy lavitra koa angety olona rovanao ty e. Ary miaraka amiko makany ambondrombe izy raha ratsy fihetsika eo ianao. Dia andramo ary fa ho hitanao tokoa moa zany. Nefa milohan'izay ahoana natafidianareo tato amin'ity toerany ty e. Indrindra fa ianao madame Rondro. Mody zasan'ny mpanompoka ihany no malala amin'ny fisian'ity fonja miafiny ty. Tsy takatry ny sainao nga fa milalao fanorony tsika. Niditra anaty tsipika ray ianao sy ireo mpanomponao zao ka tsy afabelona fa tsy maintsy miala ivelany lalao. Tapitra ny afetsen-dratsinareo sy ny fihetsika ratsy rehetra mamoafady nataonareo ry teo a. Ampy koa izay ny sorona naripakao. 5 taona ny hofanana tany ampita mba hamatotra anao ary tanteraka izany ankehitriny. Tsotra fotsiny ihany fanontaniako madame Rondro a.
ahoana no nahalalanareo an'izao rehetra zao e? Ary taizany nipoiranareo? Motsy ianao ihany ve ny nanolotra fanalahidy idiranay tato e? Ary isan'ny fitaovana amin'izany le tovolahy antsoina hoe Mirija, le mpiandry fasana fanodikodonanao ny afera rehetra. Ny sain'ny kely fisainana no azonao avily amin'ireny fa tsy ny anay ringa andriana teo a. Zay vao mazava amiko. Ay le valala-mpiandry fasana iny no nanokatra ny fidirana avy tao am-ponja ka tsy nandalovanareo akory ny trango fa avy dia mivatana tato. Mahay nareo ka. Fa inona ary no atin'ity jiolahy ray ity ndraika? Mazava ho azy ringa teo a. Io le fanadalana ny masonao. Io le hanamafy ny eloka nataonao ary io ny tapakely andehananareo any amin'ny vary tsy mifody. Tsy azoko. Izo nijoro vavolombelona eny amin'ny fitsarana mba anameloko avy e? Iza no iny jiolahy mpanga jiolahy? Mba nindrasa tsara ny fataperany teniko moa ringa andrianao. Amin'ny fotoana tsy mahaeo anao tsony izy no mpanganao ary dia anafaka. Zay vao azoko. Fetsy ianao ka. Nefa fetsy no ianao koa ny aty e. Zany ara-lota tasy dia any ambondrombe tsika mifankahita e. Ka mahazo toerana ary nareo roa e? Fa inona ny zavanseho madamo Rondro? Voalohany aloha dia mitodika aminao ary telona. Mahaiza mionona dia mahirezatra any. Andrero madama, zaho sakako ihany fa tireniko ny andrarany fodiny sivy. Efa nanao izay azoko natao anjena azy fa tsy tanatsony eny. Soroko aminareo roa fa raha tsy nisy an'ny ziva dia tena niarana maty tamin'ny teo teo. Nitodika tananiko toy ny tadio maty teo nanondro tamin'ny vavabasy efa tsara fahana ka nitifitra tsy niambamba. Fa toy ny tadio ihany koa ny fiarovan'ny ziva ary dia netefa teo amin'ny kibony le bala. Ny balako kosa avy hatrany dia netefa tany amin'ny lohany teo ary dia maty tsy tratrany teo izy. Ziva mbola nendoko namonjy hopitaly nefa tsy tratra tsony eny. Andrero madama, dia maty ilay zokiko. Maherezaka itelona. Vahono a madamo Rondro. Nizotra ara-dalàna tsara ihany zany ny paikaditsika rehetra. Fa paikady ahoana fa tsy azoko. Araka ny fanambarana ty azy. Nampidirina ponja aloha Mirija rehefa naka fanazavana tany amin'ny zivo izay fa misy fidirana ao amin'ilay lakavy toerany teo. Ary dia tamin'ny fotoana io no nampidiry Mirija nitsofoka teo ary dia tafiditra somatsara tao ambany. Niaraka nampidiriko tamiko tao ziva raha tsy nahatsiaro teny iny satria dia tsy mbola natoky azy izay ka dia natao izay tsy nahatsiarovany tena aloha. Rehefa variana tao amin'ny efitranony tao teo dia niditra ary dia niezaka niafina. Fa ny tena nahagaga dia efa nisokatra ilay efitrano voalohany. Asa, iza niditra tao fa na dia ny fidirana teo aza na atsapako fa talanjona koa izy. Rehefa tafiditra izy dia nanidy an'ilay trano ary nanokatra ny efitrano miafina. Rehefa tafiditra tao indray izy minitra vitsy dia niezahako nazera ny sary tamin'ny rindrina iray ary dia nivoaka tao izy. Mbola nisokatra nefa ilay trano misy an'ireo tena iankinany tsy ambaratelony dia nitsirika toy ny tadio niditra tao ary dia avy hatrany nofo mangatsiaka n'ireny zanany izay mbola nafaingany tamin'ny ranom-panafody no bataiko. Fa nofo mangatsiaka ny ahoana ka? Izany e, nafaingany tamin'ny ranom-panafody dia ilay nilazaiko teo hoe bataiko ny nofo mangatsiaka n'ireny. Izay somary navesatra ihany fa raha zaho izao tanjako hitanareo izao dia tsy nanano sarotra any nakazy. Avy eo izy niverina ka taitra ny nahita ny zavaniseho. Zaho kosa tamin'ny fotoana io efa teo amin'ilay toerana tsy nahatsiarovany ziva tena izay tsy lavitra teo. Dia napetrako teo akaiky ilay nofo mangatsiaka mivaingana ary dia nasiako manitra ny vavorin'ny ziva dia lasa ny tsena izay mety fahatezerany teo e. Araka izany ny tanjoko tamin'ny fanairana ny ziva dia mba hanao ny diversion raha taitra amin'ny tsy fahatsiarovan-tenany izy ary iny no heveriny teo fa niditra tsokosoko tao. Nandeha arak'izay paikady nataoko ny rehetra ka izao ny hafarany. Andray madamo Rondro, tena nanavitra anao tokoa ilay anadahako raha izany. Fa ny tsy azoko izao dia ilay hoe vatana mangatsiaka ny renty.
dia aiza izany io izao? Eny e, efa ny amin'ny hopitaly atao fizahana io izao. Ary profesera Nandimby teo atao ihany nanao ny fizahana an-drazana. Ny tena marina dia tsy fatiny reny velively ilay hitanareo tao pasana navezivezy ny tondrana an'ireo vadisoa saribidry mirija. Izany e, fatin'olona efa tao amin'ny hopitaly iny no navoaka an'ireo mpiasa sy irakiraka inga teo. Fa ny fatinjana an'izay namono tena kosa dia io tao an-tranon'io foana. Dia tena faty tokoa ve? Izany e. Sao dia mba mbola nisy aina ihany ka. Raha ny resaka ihany mantsy anie dia toa hoe mbola teo anelanelan'ny fahavelomana sy ny fahafatesana izy e. Alamino ny saina ry mirija. Efa ela ny maty ilay zazavavy. Ary isan'ny nahafaty azy ny fanolanana nahazo azy tao amin'ny hopitaly rehefa avy nalaina tany amin'ny rano izay namono ny tena izy. Maninona tsara? Namono tena hoe io zazavavy io fa tsy ny finoana? Azo lazaina fa tompon'antoka tamin'ny famonoana azy ihany ny rainy fa akolaka e. Nisakaiza tamina zazalahy izay gadra tao ambany fehiny teo izy ary nijiry tao ambadika izay mifahatezera indrainy ka nahatonga nyity farany namono tena. Tsy maty teo eo nefa izy fa mbola tonga soa tao amin'ny hopitaly. Avy hatrany dia nampidirin'ireo mpiasa ingandrina tao amin'ny tranompaty ary nanaparan'ilay iray antsoina hoe pika ny filan-dratsiny. Nitray. Mampalahelo e. Raha ny resaka ny fanaovan'ireny tamiko anefa dia hoe mbola teo anelanelan'ny fahafatesana sy ny fahavelomana izy ny niaran'ny fanolanana ny nofony ary isan'ny nandaozany ny vatany izany. Teo koa dia nalaindrainy ny faty ary dia nataon'ny fitaovana nanitrihana an'ireo vadisoa sy volamenana ka ny am-pasana. Saingy tsy izy intsony ny naverina tao fa faty avy e. Renty, afaka izay ny fanahinao, afaka tamin'ny fonja izay namatitra anao. Fa ilay jiolahy atao hoe pika izany aiza amin'izao ka? Tsy mbola misy mahalala ny fahafatesany teo aloha izy ireo hatreto ka. Ary izy ireo koa tsy dia mifandray matetika amin'ny teo raha tsy isan-kerinandro. Raha ny vaovao azo anay dia hoe mbola manon ny asany ao amin'ny tranompaty eo ilay hoe pika. Raha ny tena marina dia efa mifandimby tamin'ny teo tao foana io profesera io saingy tsy raitsy kombakomba taminy fotsiny. Izany hoe tsy mahagaga azy ireo intsony izany raha mahita ny profesera miasa ao io izy. Dia avela iri fotsiny eny fe izy raha izany ka. Moa tsy mendrika andray ny valina asany ireo. Miandry ny valiny fitiliana ny razana tsika dia iroso amin'ny fisamborana azy ry izy roa. Aza taitra nareo. Ndray madamo Rondro, dia tena misaotra anao. Azy aleo to dia anjay ny asa mahazatsa ampandy fa tsy zara aza tsy ny antsony ny deba. Mety sahirana koa ngambo takaka dia tsy nahazo antso mihitsy ah. Dia aferana saina natao farany iny aza ny tsy nataoko akory. Nikasa hanao tatsa dia tsy nahazo azy ka leko mianjo ny jariny. Watsay, alonakaiza daholo ary zalatao e. Zare izany ny miasa ato an'io alina. Tsy olana ranga izany e. Tsika koa tsy matahotra. Tao lazain'ilay profesora fa misy razana vao tonga an'izay hono ato. Saingy tsy azoko tiana fa tao hoe mbola anaovana fanadihadiana hoe. Pika an'izay tsy maintsy mipainsa kely aloha. Indrindra fa hoe sy mpamilay le razana ato. Mandray anjara kely aloha mibady na dia voandalana hoentin'ny maty any manjak'izay azy. Toikisany eny ianarana ato e. Izany hoe tsy fantatra anarana izany le razana. Hitako fotsiny aloha hoe femininina le izy e. Izy amin'reto razany reto izany le izy ka. Ty izao lehilahy dia reto efa vapainina be dia izany le izy ty. Tia mitokana kely ato ty. Aleo jerena tsara aloha. Aleo losokafa n'ity lamba manarina azy ty. Anjay, mbola sipa kely tiako. Tena milay ah.
fa ohatrany efa goboko izany ane ny endriny e. Tena tsy fafao amin'ny masoko mihitsy ty a. Sao de sy mpafahatra soary. Tsy lalako ranga zany a. De ahoana kimady mizelona manjakely a. Manahoana ianao? Eo a, izamiko zany le ty e. Sady ty sipy veleny ty. Io aliazina teo ampanjiny. Sady nandray le antso marantsa be le izy zany e. Kay mianjera mafy a de volaka ny tongotro. Tena maty aly ty e. Finy zao e. Toa mitsangana le faty. Mikasa niverina fandroana mampatra ny filanao amiko indray nga ianao. Andao hiaraka amiko dia any akoatra toizantsika izay natombo karipika. Oke! Kaotsony e! Ampy zay! Tsy fotay e! Ampy zay! Tena marina tsy aleo mitsoka fa maty eto a! Andao pika! De hoaiza nefa! Aty amiko e! Midiko ty tsantiny e! Tsy mety misokatsy izany! Asko na pika! Maty ahy e! Alina mafy mba firavirainy faty eo! Tiako misokatra! Io ranga to de mitsoraka! Ny vary somatsarina ny fitsarana, afaka madiodio ianao. Voango madamo rondro daholo miprofrehetra ahafanana nafaka anao. Dia isaorana ne Andriamanitra ary telona, ary isaorako betsaka koa ianao. Teo foana mantsy ianao nanampy ana dia nanafenako ny zavatra rehetra aza. Marina mihitsy ilay tenin'ny reny tamiko hoe izay olona hanafaka azy amin'ny fonja sy nangeja azy io dia mahita ny endriny. Renty. Raiky petita amin'ny renty ianao hoe? Eny ry telona, saingy antsana goavana ny manasaraka anay ka tsy maintsy ny onona ny saiko. Dia ahoana ny toyany? Tsy nipoitra taminao intsony ve izy? Tany anaty nofomamy saika tsy niriko tapitra ny nanafatra izy. Vao avy nanafina ny vatany tany amin'ny fasan'ny renintsika dia iny alina iny ihany ny sehony. Nanazava tamiko izy fa afaka tamin'ny fonja izay nanagatra azy. Saingy dia niditra tamin'ny fonja faharoa izay mbola tsy nilazainy tamiko ny mety ho toyiny. Mino anefa sady nalahelo ihany satria heloka ny nataony satria namono teny izy. Nilazainy tamiko fa ny vatan'izay voafonja tao amin'ny rainy tsy nampandry ny fanahany. Afaka izy. Ny vany fatorana izay namatotra azy. Fa ianao kosa ka mbola voafonja ao anatin'ny fitiavany ve? Tsia, efa nivoaka ny fonja izay nikadrako tanaty 2 herinandro monja. Afaka ny fatorako. Afaka saingy namonjy fonja vaovao ny foko. Tsy azoko. Enao ka, enao le fonja vaovao ny safidiako aminjako ny fitiavako. Miritsa? Marina ve? Eny ry telona, ny velona no afaka hifankaty fa ny maty efa tsy hiverina intsony. Saingy lalana raina n'olotra ho anao ny fidirako ny ray fonja tamin'ny maty. Dia le fonja ny fahafatesana namatotra ny fanahany izany. Andray ry miritsa. Fonjaiko tokoa ny fitiavanao. Ary noko fa tsy ahazo fahafahana mandrakizay ity olo-kafa. Fonja diam-beniny no fiandrian-jaka. Ireto avy no namilina ny tantara. Hermanina Sandratiana, Mandaniaina, Iaritoky ary ny mpanoratra. Niaraka tamin'ny Satry ny Aina, Riana Lamasoandro, ny Antsana Andrianarisoa. Nanatotoza sy nikirakira ny lafin'ny teknika no fiandrian-jaka. Nandray fio, Hermanina Sandratiana.